ny volana septembre 2024 ety amin'ny LTC Uniforme misy anay androany ray aman-dreny Apôstôly Benjamin anomboka indray ny fandaliana-pinoana fianarana soratra masina tompoko anio ary nanako ako tamin'ny onjam-peo ilay hoe fampianarana mbola tsy nisy nitory ary mbola tsy nisy nampianatra dia liana ny olona tonga be dia be androany tompoko ohatratra ny ahoana izay hoe fampianarana tsisy nitory ary mbola tsisy nampianatra izay tompoko. Ny fampianarana samy manana ny azy samy manana ny hoe famizam-pahasoavany. Misy olona mitory dia tsy mitory afa-tsy ny hoe fanasitranana izy. Hitantsika hoe famizam-pahasoavana izay dia mitory amin'izay izy. Ny amin'ilay hoe karakaraintsika izao zany ilay hoe ny atao hoe fampianarana apôstôly dia fampianarana mbola tsisy nitory mena azy rehefa natsoina izy dia mena fampianarana vaovao izy mbola tsisy nitory. Ary ao anaty baiboly ilay fampianarana dia izay loha-hevitra izay maromaro izy ireo no zaraina amin'ilay olona ahafantarany an'ilay tena lalana sy famarinana fisainana ka mety atao izay amora an'ilay izy mivavaka tany avy mivavaka tao amin'ny lapo izay zao ny fitaovavahana atao dia rehefa nitsangana atoa dia nataotaotra kely hoe haiko izany manazava loha-hevitra anankiray anatin'ny 10 minitra izay tsy haiko taloha dia atahorako izany raha manao an'ilay 10 minitra dia miditra ino moa izy teo miditra thème anankiray indray dia mety izay ny atahorako hoe sao dia tsy latsaka finoana amin'ilay olona ilay izy satria ohatrany hoe milaza vaovao fotsiny aho hoe ohatr'izao sitrapon'Andriamanitra amin'ity dia nakato dia itanareo zay fa dia io ilay izy fa ilay finoana izany aloha ny tonteny finoana mipetraka ihany fa hitiritsika amin'izay tena atonga an'ilay olona eo amin'ny finoana sy eo amin'ny andraisan'ny famonjena mihitsy ny fandaharana izay loha-hevitra izay resantsika eo androany sy ny manaraka. Fito sabata zany izy io izany hoe malalaka be zany ny sabata anankiray hitondrana loha-hevitra roa ray maraina dia ray hariva mba ahafahan'ny olona rehetra mba ahafahantsika hoe mihazakazaka be satria ny toe-javatra miseho zany dia mampiseho hoe tokony hoe efa mirehitra tsara ny jiro efa vonona zany amin'ny zavatra rehetrarehetra be dia be ilay zavatra miseho amin'ny tontolo dia miomana zany. Androany tompoko no fanombohan'ilay fandaliana-pinoana ohatratra ny ahoana ny fanomanana ao an'ilay hoe fandaliana-pinoana manerana Madagasikara sy etra ny ampitan-dranomasina? Reraka be mihitsy azo zao te atory noho izay fanomana izay sy le fiketrehana an'ilay izy dia manana ekipa ihany zany mikarakara azy fa le vesatra ao anatin'ny loha zany matahotra hoe sao dia tsy nety ary ve sao dia izao satria za zao ohatra amin'izao mbola tsy nahazo vaovao dia fantaka ihany aloha hoe mpikarakarana be zao ry zareo eo etsetretsetra fa mavesatra be zany mitondra an'ilay izy satria tsy hanao rehetra be dia be ny faritra raha izay tatoato ny laza hoe fa misy afa-firenena maromaro manaraka an'ilay izy dia misy vesatra zany entinao hoe goavana be zany ilay andraikitra nefa tsy maintsy ho tanterahana ihany araka izay fitarihana entin'ny tompo tanteraka an'ilay izy. Tsy mitovy zany le fisainana zao sy le ohatra hoe ampianatra batisa tsy amin'ny lapako na hoe misy sampana trikoteny fa ity zany cosmopolite be dia be mihitsy le karazan'le olona miaino raha ny ankizy miantso avy any ivelany fotsiny dia hitantsika olona vaovao hafa firenena no iresahana hitoriana filazantsara izany ohatrany hoe izay be fahalalana be fahoriana azonao dia ohatran'izay fa taloha zao tsy dia mahalala an'izany hoe hoaizy ty toriteny ity tonga taty micro tonga dia sans complexe azonao dia zao zany efa misy daonina be dia be dia fa tsy maintsy tafita ihany io ka tsy maintsy tafita io. Ray aman-dreny apôstôly amin'izao fotoana izao dia hoe nanakoako ny antso izay nataontsika teo amin'ny onjam-peo hoe hiantso ny olona handalina an'izany hoe fahamarinana marina zany karazan'olona tahaka ny ahoana no antsoina amin'ity fandaliana-pinoana ity ny fanontaniako voalohany tompoko dia ny fanontaniana faharoa hoe miantoka inona ho an'olona anankiray zany hoe fandaliana-pinoana zany tompoko. Tsy misy karazan'olona manokana antsoina fa ho an'ny olona voalohany izay tia fantatra ny fahamarinana izy tia fantatra izany hoe apôstôly zany zay zao en plus hoe ohatrany ahoana zany apôstôly zany ary
mety azahoany tombony io ohatra par curiosité izy mijery amin'ny youtube zao ohatra mety mijery inona ary ty de mety misy antson'Andriamanitra ao anatin'iny zay zany amin'ny raha fijeriko hatramin'izay a rehefa ao anaty efitrano fandaliana-pinoana de ao daholo ny karazan'olona rehetra mihitsy tafaraka ao daholo a de mahafinaritra fa samy izaho moa tsy mijery tavan'olona amin'ireny hoe ty zao na ty zao fa alefa le afafy le tenin'ny tompo de ny mpon'izay mino misy tsy mino misy tafitohana amin'le zavatra mitranga eo misy olona fa tonga ato zany fa manana zavatra eritreretiny izy hoe raha vao tsy zao a de miala ao a ka izy avy any ivelany a ny eritreritra ny zavatra ataontsika eto anatiny tsy possible mihitsy hoe hitovy azonao fa ho an'ny olona rehetra le izy misy zany hatramin'izay tsy hoe hatramin'izay fa misy foana zany hoe misy promotion de misy miantso hoe mety ve tao zay fa le orakoraka be de tsy concentré zay de afaka makaty aminay ve anao manao cours particulier azonao saika natao hoe 250 000 ny atsasakadiny de misy kely ohatra zany hoe makany amin'le olona mba ohatra hoe safosafona izy a de indre mandeha fotsiny makany na indroa de miverina aty izy satria hitany hoe tsy mitovy le particulier sy le hoe miaraka amin'ny ohatran'izay le izy hiezaka koa tsika ray aman-dreny apôstôly Benjamina anao fandikan-teny an'ity fampianaranao ity zay misy an'izy mirahalahy reky moa zany zao hiezaka andika-teny ny tena tanjona amin'le izy zany hoe le hoe eny ho avoaka ho any amin'ny hafa firenena ny filazantsara raha ohatra ary misy manana fanontaniana any de hiditra eo amin'ny hoe any ana tena anontany mivantana aminy mihitsy ny tena azony zareo atao ve zay tompoko azony atao ka azony atao tsy problema zany rehefa eo le mpandika teny fa raha teny frantsay de voavaliko eny eo fa tsara mihitsy ary zareo miditra hoe satria raha ny ivelany zao a hita Madagasikara manodidina mety hoe zao tsika vao tena mananaliza ny any ampitan-dranomasina koa zany de mety lafa mihitsy ohatran'ny hoe vaovao be aminy ohatran'le tsy azony an-tsaina hoe misy an'izany a ohatran'izay izy amin'ny ankapobeny raha jereny amin'ny fahazaran'ny olona any de zany hoe pasteur zany olona imposant be ngeza be sy ny anina azonao de raha vao mahita anay izy hoe ary tao tena io ve de avita iny de ohatran'ny Davida ihany io zany ohatran'izay ilay fampianarana hoentinao androany fanambaranao tao amin'ny zabe hoe fampianarana mbola tsy nisy nitory tonga de ho ataoko mahitsy le fanontaniana hoe raha misy olona teaka manao copie-coller de manao ahoana fipetrany ny olona naka aloha zany zao ohatrany hoe mbola tsy nisy angamany na hoe nitazono anazy ohatran'ny hoe mpianatra izy a de nitazono anazy fa le nitory zany a tena hoe eo amin'ity hoe eo amin'ny fanorenana nataon'i Jesosy de eo ny apôstôly no apetraka de izy raha misy olona manao fanorenana hafa de tsy tafiditra ny an-danitra zany hoe tokony eo amin'le fanorenana daholo de ataontsika le exemple tato amin'ny fanorenana teo zany rahalahy Benjamina de be deabe ny nampianaritra de niala lasa izy nanokatra na ay de tsy tafavoaka n'le izy tsy nanaraka azy tany satria tsy eo amin'le fanorenana ntsony izy azonao ny sainy sy ny fanahiny tsy eo ntsony satria mavita izy hoe hainy le zavatra de lasa de reny zany de porofo fa raha vao tsy eo anatin'le fanorenana rafitra tonga de tsisy hevitra satria Jesosy no lohan'ny fiangonana izy ny fanorenana voalohany a de mitondra ny zavatra rehetrarehetra ka raha avy any velany ray izy zany miainy de maka vao may mitovy amin'le teo tsy maintsy mivily iny raha ohatra ka marina hoe afaka manao fanorenana hafa any le olona de tsy tia fampianarany ity noentina satria ity zany apôstôlika ny olona mety manangana fiangonana evangelika fampianarana hoe avy izy marary ohatr'izay fa ity zany hita hoe 5 taona zay na apôstôly de hita hoe sarotra mitondra an'le izy raha vao tsy eo amin'le fanorenany ianao de napetraky ny Jesosy ny fehizoro indrindra de tsy afaka mihitsy tsy miporta zany tsy tonga de lany goaika daholo zay afafy na le sainanao an'l'izy ary ohatrany hoe mahay fa tonga eo tonga de amin'ny fahasari-piaro nge ny irin'Andriamanitra andehanan'io ka raha vao afafa io mitondra an'io tsy tafavoaka Anisan'ny afantarana maro ny apôstôly Benjamina ny fampianarana mahitsy sy somary mivantabantana inona tompoko ny tena isafidiananao manokana izay lalana izay toriana ny fahamarinana
Ny famaizako angamba no mahatonga an'izany. Ny famaizako hoe tiako ohatrany hoe eo le olona tonga dia manao an'le mandray an'le izy dia makatoa an'le izy fa ohatran'izay le izy dia za koa ohatrany hoe toetrako le hoe rehefa io dia ohatran'izay. Misy olona mieritreritra hoe klinika ny fiangonana FM4 ka rehefa marary izy dia tonga aty satria malaza amin'ny fagagahana FM4 mety misy afatra ataonao an'ireny olona ireny ve tompoko mety hoe tonga ato izy fa teo sitrana fotsiny dia tsy hivavaka noho ilay fandaliana-ponina rehefa avy eo. Raha sitrana izy dia tsika voavonjy, raha mijanona izy voavonjy, fa raha sitrana izy ka lasa tsika voavonjy fa izy sitrana fotsiny tsy mitondra ninnininy. Tokony omena tsara inge izy raha ohatra hoe mivavaka ny fiangonana hafa izy dia aty izy ny sitrana dia hiverina any amin'ilay fiangonana izy tokony teny rery mihitsy izy hoe ohatran'izay hoe rapasy tsy nicontacteny fa i apôstôly nicontacteny dia sitrana izy dia miverina any amin'ny rapasy izy avy eo tsy maintsy hafa ny fijeriny an'ilay pasterana azonao ohatran'izay kanefa tsy terena moa le izy fa tamin'ny andron'i Jesosy koa be dia be ny nanantona azy sitrana fa tsy nanaraka azy fa sitrana fotsiny. Ny fandaliana-pinoana ray aman-dreny dia sehatra anankiray ahafahana manazava ny filazantsara. Io fandaliana-pinoana eo nilazainao teo anatin'ny fito sabata dia mifara amin'inona izy io tompoko afaka afantarina ve tompoko? Misy ny tsy maintsy Andriamanitra ny anareo ho aminareo anefa fahasoavana sy ny fiadanana ary hitombo aminareo ny fanahy fahendrena sy ny finoana. Amen. Tehaka ho an'i Jesosy tsika. Mazoto toerana tompoko. Miazakazaka be ny fotoanantsika. Ny fanombohana no fantatra fa ny voana tsy mety fantatra mihitsy izy io. Salama ve nareo? Apôstôly koa salamalama. Tsy tena salama loatra fa salamalama. Matahotra misy zavatra manorotoro be amin'ny fanahiko dia matahotra tsy dia voly fa tsineny ny fahafantarana ny fanirian'ny olona. Tsapako hoe tsy nampoizin'ny olona hoe ohatran'izao ilay apôstôly dia ohatran'ny hoe sakana tsy andraisan'ny famonjena satria tsy tataka ny eritreritry ilay olona. Ohatr'izay koa ny sasany tahorako hoe sao dia noho izaho dia mivavaka ato izy nefa tsy mandray an'i Jesosy. Dia izay zany somary atahorako kely ka hipetraka aloha fanaovirana kay paster. Vetivety kely fa ty ary misy telefônina mampatahotra be.
fampianarana maherin'i jesosy hitahiry ianao amin'ny andro rehetra ary koa hitahiry ny anaranao amin'ny bokon'ny fiainana. Raha tonga eto anao androany aza isan'izay tsy mino fa mino dia ho vonjen'Andriamanitra ny fanahinao, hositranin'Andriamanitra ny fanahinao. Alleluia. Mino dia ho sitrana ny ferinao, mino dia afaka ny aretina rehetra. Fosiny sokotra masina hoe zavatra rehetra dia hain'Andriamanitra atao, indrindra fa eto amin'ity toerana ity, eo amin'izay misy any FM fois dia hain'Andriamanitra ny manao azy. Maty efa nitsangana ny manemo nitsangana ny jamana hiratra, fa marinana tonga any am-ponao. Hoan Jesosy, ankalazao amin'ny tena Jesosy. Jesosy no ankalazanao miaraka amiko, ankalazao amin'ny sioka Jesosy miaraka amiko, ankalazao eto zany voninahitry Jesosy zany. Amen. Raha ohatra hita maso Jesosy eto amin'ny fanahy dia maty tsika, tonga dia britoy tapaka dia tsy afaka manao an'izay. Fa amin'ny fanahy eto amin'ilay dimension azakatsika azy. Ary lazaiko anao fa zaka ny tsara mihitsy na miara misiko aritsika, zaka ny tsara na miara miteko, zaka ny tsara manao hoe alleluia. Pasteur, enoia dimension zany orakoraksika zany tsy misy ohatran'izay koa reo anatrehany anjely. Fa rehefa ny anjely manao an'io sokatra ny lanitra. Amen. Ka hoe raha nanjely aho zany manao an'io amin'i Jesosy dia misy afo sy setroka any an-danitra. Fa raha tsika zany dia didika azo manitra fotsiny tonga any. Fa fantatr'Andriamanitra hoe avy any amin'ny FM fois zany orakoraky zany, avy amin'ny zanak'Andriamanitra, rafitra apostolika, rafitra apostolika, vady ampakarina. Ho an'i Jesosy, amen. Ho an'i Jesosy, amen. Ho an'i Jesosy, ho an'i Jesosy, amen. Ho an'i Jesosy, ho an'i Jesosy, amen, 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 amen. Passou tu era. Fotoana lehibe ny fotoanandroany. Tsy mety mijanona betsaka zay. Zay tapitra amin'izay. Fotoana lehibe ny fotoanandroany. Marita
apôstôly ary mandeha araka ny fataterana soratra masina eo le maha-apôstôly hoany vaolaray ny atretin'ny apôstôly tsika sasmasina hoe rehefa roa voniny le fatelo voniny voniny hoe le fanomezana anankiray andriamanitra manao tetina manakateraka ny sitrany nainy anankiray ny any ankoatran'izay ozao mampangorongorony kely satria io ihany le hoe efa le mivaritra samafa fantana ny mampangorongorony izao ny fampianarana meny tomponay tamin'izay voanjo de betsaka tsy navoaka firy nefa nivoaka aza de nafenako izy aloha fa ohatranao mbola nifisaka fiangonana koa zany no famafao ao ny tonga de ao ny lasa ao ny tonga de ao ny lasa de izay mijanona ihany ihany no sitrany lasa tsy indranitany mihitsy ka fampianarana natao tamin'ny radio hoe fampianarana apôstôlika ny faharitana fa iaina zay ny fonositra apôstôly yes fonositra yes ny atotena atao ohatra azoko challenge presque 2012 nivoaka teo masina fiangonana ray Gymnase Mahamasina ny tenin'ny tompo manao hoe apôstôly ty olona ty fa raha ontsina tampondokatra ny paladia amin'izany tra misy afo anatin'ny tratrako ao de miankesy zany hoe mandray an'lizy de menatra mahita sao de hitan'ny olona hoe mitiraky de manatsotra be ny fiainako fa lanja n'le anjon'Andriamanitra enjana falaza de nangina tsy niteny mihitsy aho tamin'ny taorianan'izay natahotra hoe aoka aloka no io manana tsaka fa tsy pastera tena evangeliste anao hoe olona fa lehibe any fiangonana efa taton'Andriamanitra tahotra ny amin'ilay hitondra n'ilay fiangonana fantako koa fa raha vao tonga eo ny apôstôly de tsy maintsy vady ny olona vonina hiakatra fandovana ny fiainana mandrakizay fa tao vady ampakarina raha tamin'izany fotoana izany 2012 tonga ny faminaniana 2013 ny vohositra 23 mars 2013 zany hoe heritaona ny andrasana mety ny andry Andriamanitra de za koa mety ny andry teny hoe miandry anao a de ohatra miteny izany koa izy taona tazandritraka zany nefa de tsara ihany fantarina fa miasa de miasa ny saina androany zany de avoaka le fampianarana hoe rehefa faritana ny atao hoe apôstôly ngamba efa mety nisy namaritra tany ambadika tany tsy fantatro fa voaingana ihany pastera no navoakako le fa fantako le hoe atao hoe apôstôly a fa navoaka amin'izay lay dikan'le apôstôly ny apôstôly de olona anankiray nofidiana sy natsona ina hoe ny apôstôly olona natsona Andriamanitra sady nofidiana zany nofidiana hoe io de atsoa izy Andriamanitra ny tompony zay safidy zay fa tsy le olona tsy le fiangonana tsy fianakaviana tsy firazanana tsy saranga fa izy tokana mihitsy milaza hoe ty olo ty ilaina
atao apôstôly dia ny asan'ny apôstôly dia ampianatra fampianarana vaovao mbola tsy misy nitory nefa ao anaty baiboly. Amen. Ohatrany hoe mampandainga zany ty efa mitona fa kely sisitsika ty de efa 2020 de zao ve vao misy an'izany valina de hoana antaloha zay fa ny amin'ny androany anasy anao. Amen ve raha tongeto zany ianao de possible 95% 5% anana anjara amin'izay menan'le apôstôly sy mpino amin'le apôstôly satria le mpino amin'ny apôstôly voalaza amin'ny baiboly fa hoe vady ampakarina. Raha mino an'izay zany ianao ka atao batisy de manana anjara amin'io apôstôly io. Amen. Raha nandeha ny fampianaran'i Jesosy dia nampianatra batisa amin'ny fanamasina izy. Jesosy nampianatra batisa amin'ny fanamasina satria Jesosy apôstôly. Vakitsika nge le Hébreu, boky ny Hébreu toko 7. Rehefa hitanao dia vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Io hitanao Hébreu toko 7 iny voalohany. Ho amin'izany rahalahy masina piombona ny fiantsona avy any an-danitra heveriny apôstôly sy mpisorona be izay eketsika dia Jesosy. Miara mamaky sika toko 9 roa telo mafimafy tsara fa tseniko tsara. Heveriny apôstôly sy mpisorona be izay ekena dia Jesosy eketsika. Mametraka zany ny baiboly fa Jesosy akoatra mitondra ny titra hoe mpamonjy, mitondra ny titra hoe mpanjaka, mitondra ny titra hoe zanak'ondry, mitondra ny titra hoe mpapakatra, dia misy titra anankiray goavana be koa entiny amin'le hoe sady apôstôly izy no mpisorona be dikan'izany lehibe amin'ny apôstôly. Amen ve? Lehibe amin'ny apôstôly. Raha i pastera parany zao dia zany lehibe amin'ny rafitra. Fa ity amin'ny tany velona ny apôstôly lehibe indrindra ao anatin'le fiangonana. Ohatra papa zao apôstôly, izy ny lehibe indrindra. Fa ny apôstôly manana lehibe, iza le lehibeny? Jesosy. Dia zay no mahatonga an'le hoe fiantsona avy amin'ny Jesosy ihany ny apôstôly fa tsy rafitra tao am-piangonana ny eritreritra hoe efa tokony manana kosa zany mety kosa angamba zao ny kirariny efa tsara nanao vesta vaovao izy androany dia alora tao apôstôly ety fafana. Na hoe nianatra mivoaka avy amin'ny université sy tena mahay ainy tsy hijery mihitsy tsy mila mijery nisy fa hainy. Tsy apôstôly izy fa mahay baiboly fotsiny. Fa tsy maintsy Jesosy mihitsy lehibe amin'ny apôstôly no manendry sy miantso dia manositra. Alleluia. Alleluia. Ny apôstôly 12 tamin'ny voalohany dia nitory filazantsara ireo izay mbola tsy nitoriany olona. Amen. Amen ve? Dia vomafimafy e. Iza nagase Julien zao zavatra nitranga. Rehefa vita Jesosy zany avy mivava tany amin'ny tenabondry Jesosy ray alina mivavaka dia nidina avy any izy efa nanana mpianatra izy tamin'izay. Dia nidina avy any izy ohatra hoe ohatran'izao zany dia rety le mpianatra dia niditra avy any Jesosy dia hoe manao anareo zalahy ohatra hoa zany ianao tsony amin'ny anakana aty ianareo zao dia atao hoe apôstôly. Tsy nisy seremonia, tsy nisy kravaty, fa Jesosy avy nanao alim-bavaka. Mpianatra taty amin'ny trano nanao alim-bavaka. Mety olona resiresy toromaso reo fo izy Jesosy ianao. Amen. Dia hoy Jesosy mantsy an'izy 12 lalantsony hoe
manomboka sao dia apôstôly ianareo mandeha any ianareo dia ataovin'izao ny olona hoe efa akaiky ny fanjakan'Andriamanitra iny le afatra mbola tsisy nitory amen ve mbola tsisy nampianatra dia ozy ny tompo mandehana teneny ny olona mba amin'ny olona fa efa akaiky ny ino mozy tao fanjakananao dia zao ary ny manaraka anareo strany marary diovo miboka jangano maty roainy devoly zao omba anareo amen ve ny apôstôly zany tena ositra avy amin'Andriamanitra manokana ary ombam-pamantarana fampianarana miaraka amin'ny famantarana alleloia feno aty amin'ny FFO zany pastera parany feno aty amin'ny FFO zany ranabavy afaka manao amen ve ianao raha satria misy an'izany ato alleloia problema mipetraka matahotra ako ndreo tonga vita ty fampianarana ty dia tonga Jesosy amen aloha satria efa ela ny andrasan'i Jesosy zay zany apôstôly sarisary tahotra zay taloha manao raha tsy matahotra na mandeha mafy 150 raha ndatontonao tsy matahotra fa ty fanahin'olona no entina ino hoe fanahin'olona dia voly no edivana Jesosy no ankasitrahana dia ohatrany manao zao kely a hoe olona zaiky ve satria zao azoko antoka tsaika enonao ty zobe vaovao na raha vao vito ty fampianarana ty na le androany na le miandry an'le fito dia io vao hitsimbadika tontolo ny fivavahana satria eo mitsangana ohatry ny hoe alanenina ina hoe alanenina nitsanganako eto hozy ny tompo mandehany ianao ataovy zao dia ataoko dia za zany amin'ny maha olombelona dia ohatra ndresy laty hoe alanenina ty tsy maintsy ho resantsika eo zany rahalahy le hoe tia ny marina tia ny tsy marina tia very tia vavonjy itseritsetra raha oharina amin'izay zany dia ohatra hoe tsy apôstôly zany ny olona zay mametra tanina marary dia sitrana fa atao hoe zanaky ny apôstôly azonao fa le fampianarana hoetiko eto zany a lazay andry pastera parina mbola tsy nisy mbola tsisy nampianatra eto zany ny fahendren'Andriamanitra no jereko mahintsana ve nareo izy zany teny hoe le fampianarana nomeny tompo anahy efa ela no nomeny ahako fa tsy nomeny titre apôstôly aho tamin'izay na tsy ny tompo a na tsy ny tompo dia mibebaka ohatranareo dia afaka mihitsy le fiainan'izao tontolo zao fahotana sy ny fahazaranaty fia instantané ny fiovana nefa no sotro dité chocolat fa sotro rano madio fotsifotsiny eo dia alaina le chocolat stop tonga dia maninona le rano miova ny lokony reny no zavatra mitsanga rehefa voantso ny tomponao ka mino an'izay fiantson'i Jesosy zay hoe dia miova eo dia miova manary sigaratsy manary ary ambadika ary misy ahitana iskidy maromaro olona viato mivavaka mikasihan'Andriamanitra dia moa dia lasa mitsangana no anary tonga dia eno mihitsy hoe mahery le tononona ato ny olona anaty posiny amen ve ka zay tsy mitady hoe zavaina ianao fa ianao mahatsapa hoe misy mahery ato amin'ity efitrano ity ny anaran'izay mahery zay dia hoe Jesosy ka zay no nanovanay nzay mpimasy papa pio ohatran'izay nakatona ny zavatra rehetra tsy mifanaraka amin'ny sitraponao iny any lasa veloma tsy nieritreritra hoe dia inona no hoanina dia inona tafiana fa lasa fotsiny
evangelistra ino hoe evangelistra ny dadako sady mpampianatra manana nyity zany dia mampianatra anay izy dia rehefa lehibehibe zay dia mezanay fotsiny nga evangelistra rehefa mampianatra baiboly izy dia mody miaino zay mody manino hoe mody miaino satria efa tsy taitra mihitsy zay satria efa maniry atao anatinay le fanahy zao tontolo zao dia tafasaraka tamin'izay amin'ny fiainana amin'ny famaolona tsy tafasaraka amatona ny tatiorina ny tonga ny antson'Andriamanitra dia zao ny zavatra nitranga niova tampoka nisy fiovana tampoka tsy napozina tsy voarefy tsy voalanja ny tomponay amin'ny ankapobeny tsara fotsiny amin'ny vaovao dia teneniko hoe tamin'izay nahazo ny antson'Andriamanitra zao le antso hoe tianao Jesosy ka mibeba olona anankiray mandondona ao amin'ny trano fiasako dia saika efa nilaviko za miasa fa aza mana tsy manam-potoana enonanao 10 minitra fotsiny ary oka zao fandana fa be deabe ny olona hitoro teny io ndana mandeha aloha fa tsisy hevitra tsy afaka miasa 10 minitra fotsiny tompoko dirary ianao kosina niditra mahery Jesosy zao nolazainy raha miseho izy sotranao napiatrano fa zao ihany lazaiko anao satria anao maika tianao Jesosy ka mibeba dia za mamaly tsy mifantatro zany evangelista efa niteneny zany dia naveriny indray mandeha tianao Jesosy mibeba zay fa tapitra azafady le 10 minitra fa zaho tena miasa azafady indrindra fa miasa eny ary ozy dia nampidiriny le tsy namoaka baiboly izy tamin'io fa sy ny kanjobanga mana afaka mivavaka avy aho rehefa andeha izy vavary dia mitsangana izy dia mantsangana koa dia za tsy mikipy fa izy mikipy dia za milokolokony adresy le ty eo tanana reniny zany eo amin'ilay toerana misy boîte de nuit kavô izy amin'izao fotoana izao kaléidoscope izy eo amin'ny épiterie fa voalasa le rangaha dia niasa amin'ny alina ihany vao miasa dia rehefa nisokatra lay kabaret amin'ny alina amin'ny enina eo zany dia mitonga le mivoaka daholo mpiasa amin'ny finansa misakafo ao amiko marapatonga ny amin'ny sivy ao misotro toaka sy ny karazany dia tonga ny olona client amin'ny alina misy olona tena ny alina eto Antananarivo tsy mivoaka raha tsy amin'ny alina mpamosavy mihaja mandalo ao daholo zany io zany mora mifakazo daholo ny olona amin'ny alina tsy rehefa ny amin'ny roa any izy vao manao bagara efa miakatra ny doziny dia rehefa nisokatra zany io zavatra io le hoe kabaret io tamin'izay zay nanao fotoana tamin'ny ny ekipa solide mialatsiny amin'ny fiteny anao programa hoe feny herintaona le ina mozy tao le kabaret dia anao zavatra hoe mialatsiny amin'ny fiteny hoe tonga dia atao malaza be apoka zany dia miaraka amin'ireo rahalahy reo dia osa mantsy an'ilay anankiray zay dia ohatry ny hafahafa azy zany mialatsiny nao fataoko amin'ny fiteny fa ohatrany tsy ao misy azy zany zao misy ny tenanao nana fa avy daholo ka eny za tsy amin'ny forme début décembre zay ka sy diso kaikaiky ny 11 décembre 10 tany dora ka ivangely aloha fa tena tsy ao mihitsy ka zany dia lasa mivoaka dia eo pitanay finance ny trano be an'ny finance io dia mipetraka eo zay dia ndondray aloha hiditra aloha fa ohatrany sao dia misy client dia ndondray ivoaka aloha fa ohatrany tsy mety ka maninona ary aza dia hafahafa be ny fiainako isotro toka dia tsy samy sotro velako indray le toka sigara amin'ny raika amby folo alina eo zao no lazaiko eo le namako mbola any le namako zay tazomy ty kabaret ty fa zaody ianao ve adala sahoany ho avy adolo inge ny komitsiny any zaody ho fa tena tsy amin'ny forme lasa nody soratra an'Andriamanitra tafody fa za resy lahatra julien misy tao raha tsy tafody tamin'izay dia tavela tao mety maty tao
dia ny alina iny ny tonga ny fanatrian'ny tompo ohatra ny natahotra rehefa natory tena maki baiboly dia tsy hitako izay baiboly vakina tena aza mba tsy mahay baiboly ihany a tena hita mihitsy hoe maty antoka izay tsy mahay baiboly teo azy zany tady an'izay vakina tsy hitako izay vakina dia nakatoka ilay izy dia vavaka dia nandoalika eo ambony fandriana midy mivavaka midy tsy mateny mihitsy ary tsy blanc fa maizina ny saiko tsisy vavaka tsy voatonoko ny anaran'i Jesosy dia namaky baiboly indray a dia le mba niresadresany dadako tamiko no resa ny vakina le boky sarotra be apokalipsy Daniela Ezekiela inona koa ty akatona vavaka indray tsy tafavavaka afa-tsy zao tokany zao manao hoe Jesosy io vonjeo a vity zay dia natory asa mifiry alina ny taitra otsaky ny lena be le fandrinako mitandrify ny ondako amin'ny loko iny lena kotra be taitra dia napetiko ny jiro hoe inona ny ranolasaka tetra hoe ary tombotomany azonao tafatsangana dia nijereko le fandrina inona ny nampitomany ahy teo e dia zavatra hafa nieritrereto sao dia nisy angatra sao dia nisy zao satria dia mystera be le izy tonga ny maraina zay ny toromaso tsara indrindra niala tamin'ilay hoe ary tomany ve zahako dia niverina natory dia iny ny toromaso tsara indrindra rehefa avy le niteny hoe Jesosy io vonjeo aho mazava sa tsy mazava miampy an'le teny'le mpitory teny hoe tianao Jesosy fa mibeba tonga tany amin'ny kabare ny maraina dia niditra tao dia nijery n'le sary décoration tsy hoe mazay karandohan'olona ohatran'izany eo zao tato ny asa inona daholo ary to dia tonga indray niantsony tompo niantsony tompo zany ny fandrenesako azy dia voa io dia lasa nakao mizokoko lahy tao ambadika satria pharmacien izy dia tonga tao aminy aho hoe ahoana raha zokobe resadresaka mipetrapetra lahy ahoana zao zokobe fa za andeha mba tiany lakileny kabare hoy zay lahy ndeha hanaraka an'i Jesosy aho nihiratra ny mason'le zoko lahy hoy zay lahy hanaraka an'i Jesosy aho mampitapy an'ny lahy misy le miasa alina sy le misotoka sy ny any io zay angamba ary mety mampitapy aho fa niantso ahy Jesosy dia andeha tiany lakile vita iny talata ny andro tamin'izay dia lasa mandehandeha tsisy direction lasa dia mandeha ny andalana eny zany dia mijery an'le zao tontolo zao eny zany zay anjekako ary ohatrany ae ratsy be daholo ty zavatra le jereny ty arivariva vao tonga tany amin'nga evangelistra dadako fa alilalina mihitsy dia tonga izy inona indray tantara problema man sady sambobola rehefa matetika izay zanany rehefa kaokao any dia makany amin'ny dada amin'ny sambobola inona indray mipetrapetraka eo zay dia iny ty vangeny ty maniny tonga anao amangy any efa niasanao ary manao ana za dada amangy anao fa niasa moa zany fa mandeha ao izy fa milamina fa efa namirazoky be ao izy ahoana dada mandray an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy aho teo zany le dadanay ny ohatrany hoe mivazivazy anga mitirangahty io tena alina ho aza nandray an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy nataoko hoe Jesosy io vonjeo aho marina ve zany za ho tsy maintsy amin'ny kabare tsony nefa ny mizoko be le izy petra ianao ahoana dia za zao efa tsy tiako tsony le kabare fa za nandray an'i Jesosy fiaziny tazominy salama zao aho teto ohatr'izao tazominy tiako olona ty nataony ohatr'izao mafy zany raha tanan'olona teo tena teo dia tomany koa izy tena voavonjy ny zanako dia tomany koa tsy mbadika vetivety kely niala avy amin'ny maizina makaiza
Alleloia. Nanomboka teo zany lasa fiainam-baovao dia namaky baiboly dia lasa toriteny le rahalahy le mpiara-miasa tamiko namako izy io fa tsy mpiara-miasa andro vitsivitsy taoriana zay tatsika hoe 2 volana taoriana zay nahita amin'ny toriteny eo an-tanina renina nahitany afarany nahitany voalohany taoriana zay toriteny eo an-tanina renina dia ozy izy miakatra amin'ny lohany ity le moly vita ilay toriteny dia nanatina ilay izy tsy alao ve rano ihany toy izay kitay mihanika-azo ohatran'io izy tsy manika-azo ary rano madio apa ianao ngano tsy nafantatra an'ilay zavatra nitranga ino dia inona nova amin'ny fiainako marina ve zany tena marina ao zany zany nga mikabaretsiny fa vita tsy antsony ty baiboly ty oketsy mandini tena kely fa tsy azo vazivazina io ka justement tsy azo vazivazina io fa olana tsony Jesosy raha malatsina vavy malata taty oriana efa ty lasa fotoana lava be dia ny ngah evangelistra foana no mampianatra baiboly dia isaky mitory ngah evangelistra dia ohatra ny lazaiko foana hoe diso zany lazainy tady zany diso zany tsy lojika zany zavatra zany tsy mikolona dia lasa miady foana zay dia mitory ihany izy zay atsovo mihitsy ny pastera ny dada fa tsy mety zany dia tonga le pastera dia contrairena ilay izy hoe pastera diso zany lazainao zany dia nefa rano ka izy areoreo ny kondo niaraka tamin'ny dadany hoe fa maninona le zanakao izy izy isaky nitoriana dia hoe diso zany tsy fantatra izy fa avainy maizina be olona io ny tonga vaovao dia le izy tsy mbola nanana toko sy andininy firy iresahana amin'izareo fotsy hoe tsy lojika zany tsy lojika aizany misy an'izany ohatra hoe fanasitranany dia hoe tsy isy tsony Jesosy hoe nareo ve tsy mino sa Jesosy niova fa anatin'ny baiboly misy an'io foana hoe Jesosy Kristy tsy miova omaly sy an'io ary mandrakizay ka iza niova Jesosy sa nareo mazava sa tsy mazava pastera daholo amin'izany ny eo dia nefa rany risiko lahatra ny dadanay hiala amin'ilay fiangonana dia nanomboka tamin'izay ny ohatra ny tena hoe nivoaka mogamoga nasehon'Andriamanitra mogamoga ny fahasoavany dia lasa tafiditra tao anatinay ny fanatrehan'ny tompo sy ny fahalalana ny tompo ny fahalalana ny tompo zay zany tsy voatery hoe ny ainga ty zany sabatry ny fanahy fa le fahalalana zany ohatra ny hoe bitsika amen dia efa tatio ariana no tonga izao karazana fahamarinana dia le mpiara-miasa ny dadanay taloha zay sympatise aminy mbola le mitrosatrosa kely aminy reny no hitesteko an'ilay fampianarana ary zavatra mahagaga zay resako azy dia tsy hainy nefa pastera izy azonao dia rehefa gaga hoe tsy mahay izy tsy azo ny le lazaiko dia za koa gaga amin'le hoe ary taiza koa ny voan'izany teo azonao dia voatazoko stylo daholo izy voatazoko stylo daholo dia nanaraka ny fametrahantanana tamiko ny nanaraka voalohany izy io satria rehefa tsy mifoka sigara sy tsy nisotro tokantsony dia nisy zavatra minarary tato amin'ny foko tato ohatrany hoe manaikitraikitra zay ohatra manaikitraikitra mandondona hafahafa zay dia natatahotra ako dia resako amin'ny dada hoe dada marary hoa za ohatrany misy marary fo zany angamba tio fa tsy haiko nahoana fa ohatrany hoe misy manindrona dia indraindray izy io manindrona tampoka dia indraindray dia tsy fantako dia zaho mba hito any amin'ilay pastera be anao anankiray ry dia dana makany izy ity ny adresiny dia nakany teo koa zany mbola zavatra manakivo ny hitako teo amin'ilay pastera dia hay ianao ilay zanaky ngera benjamina ianao teo malaza be mihitsy malaza amin'inona malaza ratsy mihitsy dia nataoko hoe efa lasa ho le malaza ratsy fa mba ataovy malaza tsara amin'izay sao dia hoy aho mantsy azy pastera tonga ty aminao fa asana farasisan'ny fahadalana tany ny marary ato amiko
milanao inona marary anao foko io izy tena manaretina sarotrasitranina naka izy malala azy dia Jesosy fa malala azy fa ianao ny pasteran'i Jesosy soliteran'i Jesosy dia mba hametsa tanana pastera any dokotera aloha za fa avy tano dia kely ny ino misy teo fantsina mitondra an'le raha dia tsy ampy tsara zany ilay tsy tondraka tsara ilay ino misy tao le fo dia ohatrany hoe karaikona kely zany rehefa misy androny zany za efa tany amin'ny dokotera dia zay mivalina dia ry Jordan meny ahy fanafody atao hoe ry Jordan dia raha voafafa ianao izy dia tonga dia aingana hoanina aingana raha voafafa tsy mikaraikona le lalan-drà iny dia atahorana fa ty ry Jordan ty izy mampisokatra azy ka zay zany ataoko zaho mangataka vavaka aminao mba hametrao tanana satria le aretiko le voalaza amin'ny baiboly hoe sarotra sitranina maninona le aretina hoe le sokajiny sarotra sitranina iza mahalala azy dia Andriamanitra malaka ianao mpanompon'Andriamanitra hametrao tanana dia ozy izy enony rahalahy tsara mivaly teny sady tsara fanabe izy milaza an'izany hoe zao anaka efa tsisy an'izany intsony zao masoko amin'izany hoe efa vita daholo reny zavatra efa tsisy Andriamanitra veny tsy manasitrana intsony sa ianao tsy mino dia hitanao Andriamanitra daholo mantsy tsy pastera io lasa nandeha sotra pastera dia lasa nandeha amen ve dia marary aolo izy za manao portaporta milanja ohatran'ity kitapinao ty baiboly kaye stylo mandeha ran-tanàna mandondombaaravarana zay aleko domodomoko daholo azafady tompo sao dia mba afaka miresaka aminareo fa ina ny afatra mila misokatra miresaka mihitsy tsika vo misy afatra goavana be mihitsy nampitondrana ty fa ianao izy za azozao ay dira dia miditra dia vavaka tsika ianao evangelista vavaka tsika verena manaraka oviny lazao amiko le manaraka amilady tonga amilady amilady indray dia tonga amilady amilady indray dia tonga amilady izy aza maka ty tsony dia ataoko an'izao mipatalohako eo aminy eo ahitsako eto aminao daholo zany vovoka rehetra rehetra afaka aminao ny dia nitady fanasitranana tadina hoe dia efa mivavaka amin'ny maraina dia ataoko an'izao mbola tsy sitra Jesosy za tsy ho azy mandro raha mangatsika tamin'izany atahorana sao dia mikaraikina amin'le raha mangatsika dia Jesosy rehefa misakafo dia sady mikasika an'le viliako ny lohako ty tompo fahasalamana fahasalamana tsy haiko zany le miantso an'i Jesosy fanasitranana dia indray andro sabata sabotsy ny andro dia za fa resy lahatra sabata tsy dadako sabata mamako sabata dia nijereko le izy hoe ary rehefa sabata zany Jesosy manasitrana anaty baiboly zay marary tonga ho aminy isaky sabata dia sitrana daholo dia nanolo tena tsara tamin'izay amen ve nifadianina ndray andro tontolo zoma zany dia efa tsy ninana dia sabotsy tontolo dia mivavaka ako dia nandoalika dia nametrahako tanana dia tsy sitrana azonao vodona kely ny saiko hoe mbola tsy fantatry ny tompo ve sa fatany fasedrainy dia nadrango tany iny dia ny sabata heriny indray dia nanao action na finoana nanao survêtement akanjo fanaovana sport dia manao tenisy dia nivavaka dia nametrahako tanana ny ino misy tao lohako dia nivavaka teo le vavaka mbola efa mba nitombotombo kely 10 minitra azonao dia sitrana aminaran'i Jesosy dikapaka aminanao Jesosy dikapaka manasitrana sitrana dia mivoaka ny trano ako dia lasa nanao fotinina izay nitenen'ny dokotera tamiko hoe tsy mahazo satria raha vao mihodina be ny raha dia mipososika aminatin'le lalan-drà kely dia atahorana dia lasa aloha mijaikojaiko kely dia ampina dia falako dia mitsanona mbola eto azy ao amen ve tamin'izay fotoan'izay no nafantarako hoe akaiky izay tena miantso azy marina tokoa Jesosy tsy hoe famelan-keloka fotsiny dao aminy fa fanasitranana fitahiny fandravana ny asa maizina nazo an'izay fanasitranana izay arala vao mahay ohatran'ny romotra
paritako raha zao tontolo zao ty Jesosy mpanasitrana sady mpamela heliko ty tonga eto andro any omeko anao zany hoe minoany Jesosy to vonjena anao. Amen. Andro any zany aparitako raha Madagasikara paika any Allemagne tonga tany Amerika any France zany teniko andro any zany fa zany ny antsoan'Andriamanitra andrana Benjamina de andro any. Halleluja. Dia zavatra nitranga taty aoriana dia mpamaky baiboly be. Telo amin'ity zao ny baiboliko. Ny anankiroa fa podika mihitsy. Dia ity zany efa andala amin'ny podika koa. Dia otriny hoe tsy hoe mirehare fa zany no atentony lohako. Otriny hoe omen'Andriamanitra misy teo otriny omen'Andriamanitra fahalalana fotsiny amin'izao a. Amen ve? Otriny hoe mora kely zany le azoko an'ilay baiboly a. Dia tazomiko noto daholo. Dia rehefa resy lahatra dia tsy mijanona intsony le saina. Tsy mety hoe matory sisa dia izay vao tsy mieritreritra. Dia nangataka lavalava ilay fotoana. Dia rehefa azafady rehefa ilay sitrana izay a dia mbola nantsonan'ilay dadako ny pasteriny taloha fa ilay tanoranora. Le be diplôma le maîtrise sy maîtrise ny théologie. Dia mifampiresaka salam'izao. Izy te hisintona ny dadako, za te hisintona ny dadako hoe devoly ireo. Tsy mahay manasitrana ireo. Ny zavatra resantsika sy dada tsy fantatr'ireo. Porofoky amin'ny dada fa ino io fotsiny. Amen ve? Dia tonga ireo zany dia miala maina rehefa mandeha fanontaniana. Fanontaniana natao tamin'izany dia le lôjika be. Zavatra lôjika fa tsy toko sy andininy goavana be. Dia le ny ahy tamin'izany dia le hoe maninona nareo ny tsy manasitrana intsony sa Jesosy ny tsy manasitrana. Le paster le dadanay tio a manana paster efa antitra namanareo tsy niteny izy hoe tsy izy intsony fanasitranana. Manamafy an'izany ve nareo? Amin'ilay tanora zany. Eo izy tsy izy intsony devoly manao an'izany. Hay, ary Jesosy zany tsy manao intsony fa devoly zany ny tompon'ny fanasitrana zao. Azonareo ilay izy? Dia izao karaha manao zany le devoly. Dia Jesosy zany tsy afaka hanao mihitsy. Tsy miditra amin'izany intsony tsika izy. Tsy miditra amin'izany intsony tsika fa zavatra efa hafa efa dimany samy tsy. Zany mivoaka fa tsisy hevitra. Dina ny trano dia lasa. Tafasaraka tamin'izareo ny dadanay izy etsetra. Dia ny zavatra resahako miazakazaka be. Dia lasa ny betsaky n'ilay fitiavana an'Andriamanitra tato anatiko a. Ny afahako nikory tao nazahoako toerana anankiray tamin'ny radio anankiray RLI teto Madagasikara teto Antananarivo. Lasa tafiditra ny asa tao a fandarana evangelika 5 minutes indroa ao anatin'ny atsasakadiny amin'ny enina maraina ka hatramin'ny enina sasany 5 minutes no miteny indroa ankoatran'izay hira sy filazana. Dia nataoko le izy. Dia nanomboka nahazo olona le RLI ny nalaza dia saika voaroaka tamin'izay satria tsy dia nisy vokatra loatra le anahako. Dia hoy zaho mantsy an'le directeur hoe zaho monsieur le directeur amin'ny enina manomboka ny émission ao anatin'iny lahady maraina matory daholo ny olona. Dia izay mahatonga ny vitsy le miaino sady 2 fois 5 minutes fotsiny no asainao miteny. Nefa na hoe fandarana evangelika dia zavatra teny no mandeha fa tsy nira ny tena atao betsaka. Dia hoy aho mantsy azy angataka aminao aho zah mba hanao porofo kely ahako fa be ahazo client be dia betsika ahazo olona miantso. Dia hoy izy hoe ianao hoy izy rehefa mitory teny dia ohatran'ny olona mikikika be mihitsy. Dia hoy zaho hoe ianao fa ny teny namboarina dia namboarina fa avelao ary aho hitory teny amin'ilay fitoriko fa mety amin'ny olona amin'ny enina maraina. Raha tianao hifo daholo mpiaino an'ity dia zany hitory teny an'ilay fiteniko satria za mpitory teny Kalamanjana tsy mahay miteny mora. Dia manao ese zany tsika amin'ny lahady dia raikitra le ese dia miaino ilay
directeur dia oatra ny atikany ry havana malala zay menao zao fandarana zao dia mivantany ty fandarana ty zao lazaiko aminao fa rehefa vity ty toroteny ty dia sitrana zay marary aminareo reo ka miantso ahy vakina ny tenin'Andriamanitra amen ve dia miantso le directeur asavy mangina am'izay teknisianina io dia io za le teknisianina hoe asavy mangina zay pasteur io taporava i directeur taporava directeur dia miasa izy dia tapahan'le teknisianina foana dia farany raisiko monsieur le directeur hivavaka ho an'ny olona marary azy zao fa raha vao tsy mivavaka amin'izay aho dia non assistance ny personne en danger azonao mafy fitiavan'i Kristy ozy Paul fitiavan'i Kristy maneranay zao ny hevitray maty ny anankiray maty izy rehetra velona ny anankiray velona izy rehetra dia ny directeur mivavaka amin'ny anaran'i Jesosy miala ny aretina miala amin'izao fotoana zao potehana amin'ny anaran'i Jesosy dia kapaka tamin'i Jesosy manasitrana rano Jesosy mamela heloka alleloia atsoa iara madama zay izy atsoa iara fa vita ty fandarana ty vao vita le fandarana dia directeur ny antso tsy azo anaova anazy zany tony ny radio dia hoe mantsy azafady directeur fa meko anao le olona ny anarany meko le telefony le olona teo satria napetrana tamiko dia asaiko miantso anao izy tompoko fa ohatrany nanao soa azy ianao nafahako mivavaka tsy mila zany ahy dia tonga ny latsinainy nakany ty ho ale olona narary fo ka sitrana tamin'le telefona tao amin'ny radio dia jereny ianao ve tena sitrana tena sitrana ty ny ordonnance-ko marary fo azo foany ny dokotera za tsy marary tsony mazava sa tsy mazava tonga dia lasa contrat maharitra le fandarana amen ve lasa faly le directeur hoe mahafinaritra kay zany nareo tsy le mitabataba fotsiny fa ay ilain'ny olona mihitsy ianareo miazakazakako dia taty aoriana tonga le fampianarana dia niazakazaka dia nanangana vondrombavaka zahay ohatrany hoe le hoe ambany lakaly zay ao Andravoahangy io misy BOA avy aty mitetezana mandeha amin'ny droite dia nisy BOA teo tsy haiko na mbola ao izy na tsy otsony dia ambany BOA nisy atao hoe quincaillerie masoandro dia ao ambany le quincaillerie masoandro natao hoe ambany lakaly ohatrany ty angamany ohatrany pilier io makery miampy kely fotsiny dia tao zay nanomboka nandray olona dia nahazo olona tao amin'le radio lazany arivo izahay rehefa nandeha tsara le fandarana dia eo zany nahitan'le directeur hoe nizan'le directeur mihitsy hitazona satria niteneniny mafy ahy indray mandeha zay hoe manaovy ianao fandarana manokana ahafahan'ny radio ivelatra tsara aza manao apio kely le fandaranao dia 24 décembre tamin'izay ranabavy dia natsona daholo ny mpiasa rehetra hoe tsy maintsy manao émission manokana mihitsy fa Noely dadabe Noely sy ny sisa dia nomeny zareo hoe ny evangelika koa tsy maintsy manao zavatra hafa okany tsy itovitovy amin'le hoe Père Noël sy ny karazany dia zany nahazonao to tsara voalohany amen ve alleluia inona ny zavatra nataoko izy nareo 24 atoandro amin'ny ray ora ngana amin'ny rora nandalo tao be filatanana iny nitady an'le émission hoe inona no ataoko raha alina 24 alina zany fa zany manokatra an'le Noely tonga atao anatin'ny saiko tampoka hoe Jesosy teraka teny tranomby ndasa hoe akatro amin'le ino misy tao maternité dia ndresaka tamin'ny sage-femme major tao zaho mpanao fandarana zao ka misy vehivavy teraka feo aminao dia ataonao ino izy ho alaiko feo izy amin'le miteraka iny mihitsy dia iny no avoakako ao amin'ny radio dia teneniko ny olona hoe miova amin'ny fitondran-tena fa zao ny amafin'ny olona tonga eto ambonin'ny tany dia izy le mety amin'ny radio fa zany mety dia ino le fandraisam-peo reny amin'ny radio moa dictaphone ny afaty ndahoary ianao hiakatra dia niakatra tany amin'ny 3e étage misy vehivavy efa manomboka miasa le teraka io mihitsy io voateraka entinao mbavaka zany io
fa ataoko moramora mba ho voaray tsara daholo le izy. Ay le olona io mpiaino n'le radio lazany arivo. Raha Nada Benjamina vety za mpiaino ny radionao mpivavaka ao amin'ny ara-pilazantsara. Teraka androany ty zanako ty. Ivavaka ho anao mihitsy aho mba ho teraka androany io zanako dia nazavaiko tamile izy. Resy lahatra be izy. Avy amin'izay le pampiteraka avy any. Ao, ray. Dia za mametra tananazy eo amin'le lohany sady le dictaphone eo ihany. Ela izy voateraka. Taraiky tao amin'ny lalanjaza teo le zaza dia tsy niaina voateraka. Koropaka le tsy mosy teo le message femme. Nentina nakany amin'le tiona oxygène. Sy mafy loatra le teo oxygène dia tsy nandeha. Ito bavaka pastera. Dia nametra tanana le zaza kely dia nitomany. Azoko tao anatin'ny dictaphone daholo zany. Amen na ve? Velona le zaza dia nioraka le tao amin'ny anina. Nentina tany amin'ny 24 alina manao an'le fandarana manao hoe ho anareo vehivavy aza miadaladala tsony zao miandry anareo. Raha maty ekipa io dia zao mivola alohanareo. Anareo lehilahy aza mampijaly vehivavy tsony fa jereo ty mahazo azy. Mazava sa tsy mazava? Top le émission. Amen ve? Fa le directeur tonga tato anatin'ny saiko ny hoe ifaliany reto olo reto fotsiny zavatra ataoko fa tsy maintsy mahazo radio aho. Mazava sa tsy mazava? Miazakazaka ny fotoana. Rasana bavy malala. Dia nanomboka tonga ny fampianarana omeny tompo. Nanomboka tonga fadiana 2 andro sy 2 alina ako tamin'izay le hoe za tsy hitoroteny tsony Jesosy raha tsy misy radio mandeha ao. Fa hoana ny gentilisa manana fa zay tsy manana nefa zay mpanompo ny mpanjaka amin'ny mpanjaka. Dia nomeny tompo 21 katroka mihitsy ny 21 journa jeune tsy mihinan-kanina andro sy alina. Dia naneno le radio tany lafy ny fadiana dia nody. Dia zao hitanareo zao hoe paritaka hatrany Eropa le fahamarinana. Verina amin'ilay apôstôly amin'izay. Tamin'ny 23 mars 2013 zay izy teo pasteur ny zorona apôstôly rehefa avy mifadianana 10 andro angava isaka sy fa raha ny faminaniana raha ny fanamasina dia tokony tamin'ny firy moa lena ny sorona pasteur 7 juin 97 io ny sorona apôstôly ny latsaka teo fa ny sotomin'ny tompo le izy. Tamin'izay efa ny akamaroan'ny fampianarana efa fantatra efa nitoriana tamin'ny pasteur parany efa fotom-pampianarana ny akabeazana. Izany hoe le fampianarana vaovao mbola tsisy nitory nomena ny Rahalahy Benjamina. Fa le Rahalahy Benjamina tsy azo omena apôstôly fa mbola tanora. Zay mifahazahoako azy mbola tanora fanahy. Azonao? Dia mampireare le apôstôly raha ohatra tovolahy tsy mbola maitso volo kely no to apôstôly. Zay zany ny azoko tamin'Andriamanitra hoe alao aloha tezainy ty zay vao ampiakarina. Tao anatin'le apôstôly betsaka koa ny fampianarana azo. Ohatra hoe maro zany le fampianarana azo dia mivoaka koa ny fanomezam-pahasoavana. Zany hoe 1980 firy teo 97 amin'ny voaositra 7 juin 97 amin'ny voaositra dia apôstôly 2013. Dia tao koa zany be dia be ny zavatra omeny tompo dia tafatsangako ny fiangonana. Dia teo zany ny fantatry ny tompo hoe zakako amin'izay ilay apôstôly. Mazava sa tsy mazava? Dia ireo fampianarana azo tao anatin'ny
ny hitantsika hoe ny dimy tamin'izany a azo tao anatin'le rafitra pastoral dia tato amin'le rafitra apôstôly no betsaka fa ny essentiel amin'le izy dia hoe tsy mbola nisy nitory ary tsy nampianarin'olona nefa ao anaty baiboly mazava sa tsy mazava tamin'izany a makao ohatrany hoe za ihany nanana efitrano ionana dia mpandalo ao ihany na formation le manao costara mangamanga ohatran'ity izy dia micro dia feno azy ny tsena feno azy ny rindrina azonao zay alehanao amin'ny rindrina dia misy azy mpianatro saina bisikleta dia voaka tao daholo ny akabeazan'ireo paspaster ireo ity le raika alaly manao an'izao iny koa eny amin'ny rindrina koa misy azy mahafinaritra mijery le enina amby telopolo sa rehefa mandalo anay dia taiko maromaro ny pastera mivoaka tao fa le anankiray ny manao an'izao iny ny tena tsy hoe mpianatro zany tsy nanao batisa azy fa mifanena amin'ny mpitoro-teny dia miresaka iny tany iny izy mahafantatra hoe za mahafantatra ny secret amin'ny ray manontolo dia zany tena atahorany amokan'le secret ray manontolo izy zany tsy tafitra tao fa le anankiray le manao costara le anankiray lazainao tao iny reny tena tanakavanana misy tao formation tsara zao fa ampianariko ohatran'izao mamitra tanana amin'ny marary ohatran'izao mivavaka ohatran'izao dia na izy zareo dia lasa za tsy manana problème fa ilay hoe apôstôly ny apôstôly dia olona matsotra mazaka ny fanatrehan'Andriamanitra tsy mirehare azon'Andriamanitra atao mihitsy zany miasura hoe tsy hivadika intsony ty olona ity azonao zay no mahatonga azy hoe izy no mifidy dia izy no miantso mba tsy erreur zany le fiantsoana sy le fisafidianana dia izy no malala ny ao am-pohan'le olona na azaka na tsy azaka dia tamin'izay zay 23 mars 2013 ny officialisena ny fampianarana efa bloky 3 fotsiny angamba sisany tatioarina na 2 tatioarina fa sisan'izay efa bloky tao ary zay na FM4 ny FM4 reo rahalahy reo zay nampianariko ka mivoaka nandeha tsy navita nampianatra n'le zavatra nampianariko satria tsy mety any ivelany fa vao miala le olona dia sotomin'Andriamanitra le fampianarana le nampianariko azy dia tsy tadidiny intsony dia tsy mety mihitsy zany io fampianarana io raha tsy ao anatin'ny rafitra iny izy dia apôstôly dia ambarako aminareo amin'izay zany le fampianarana ahafahantsika mametraka tsara ny fiainatsika eo amin'ny tompo mba tsy hoe iranafinaritra no naresy lahatra na fotsiny fa mba tena Andriamanitra mihitsy mety ve misy resy lahatra moa hijanona hiaraka amin'ny apôstôly inona moa ny dedavina tsy izay ho an'ny tompo misy tsy resy lahatra moa akory atao baba afaka manomboka manao fanadiadiana izy manomboka any amin'ny adventiste toko-pivavahana mitondra any voalohany dia rehefa tsy resy lahatra izy dia makao amin'ny batista rehefa tsy vita amin'ny bely izy dia makao amin'ny se katolika olona azo ny atao mitety an'ilay izy satria ity fiangonana ity zaida ny fanombohan'ny anarana amin'ny alfabe zaida zany ny farany ziona azonao afaka mitety an'izay zany izy dia ao amin'le ziona ny farany moa izy tsy teto fa zay voalaza eto mety fatapatany ihany ka manolo tena ho an'ny tompo izy ka mangataka aminay atao batisa dia tsy zahay ny anosika azy fa ampianatra azy ny tena fahasoavana sy ny famonjena sy ny herin'Andriamanitra no atongavana eto angataka hira anankiray dia izatsika le fanazavana amin'ilay
ilay fampianarana dia ho resantsika eto dia avy eo tsika inanika karavare tsangantsika ra
lazaiko aminao ny mampatahotra rehefa avy eo. Matio 4:4 dia vakitsika ny toroteny nataon'i Jesosy mikasika ny fiaviany. Hoy izy ny amin'ny sokamandry ny nanambaran'i Jesosy ny andravana ny Jerosalema sy ny aviany indray. 14 vakitsika mikasika ny 13 fa izay maharitra hatramin'ny farany ho vonjena ary ho toriana amin'izao tontolo izao ny filazantsara ny fanjakana. Ity filazantsara ny fanjakana ity ho vavolombelona amin'ny firenena rehetra dia efa ho tonga ny farany. Amen. Ny faminaniana petraka Jesosy eto zany dia ho an'ny firenena rehetra. Amen. Ary ho an'ny filazantsara. Teboka faharoa ny filazantsara. Fahatelo ny fiverenany. Araka ny amin'ny farany hoe vavolombelona amin'ny izy teo amin'ny firenena rehetra. 15 koa raha hitanareo mitsangana eo amin'izany fitoerana masina ny fahavetavetan'ny fandravana izay nampilazany any vakio hoe fa mikosoka be neto ny ampilazana ny Daniel lampaminany. Aoka isaina izay mamaky zany toy izy hoe mafimafy dia aoka izay any tendrombohitra ary izay ao an-tampon-trano aoka tsy hidina ao anaty trano ary izay ny andininy fa 9 miaraka mafimafy tsika. Ary loza mibevoka sy mampinoana amin'ireo andro ireo. 20 fa mivavahy ianareo mba tsy ho amin'ny ririnina na ho amin'ny sabata no antosiranareo. Fa amin'izany andro zany dia hisy fahoriana lehibe izay tsy mbola nisy toazy hatr'izay ny andohany izao tontolo izao ka mandraka ankehitriny sady tsy hisy intsony. Ary raha tsy hoe fanoafoeziny zany andro zany dia tsy nisy nofo vonjeny fa noho ny amin'ny olom-bofidy dia ho afoeziny izany andro zany. 13 koa raha misy manao aminareo hoe indro aty Kristy na indro ary aza mino ianareo fa izy Kristy sandoka sy mpaminany sandoka hitsangana ka aneo famantarana lehibe sy fahagagana ary aza atao na ny olom-bofidy aza dia ho fotany. Indro voalazako aminareo raha teo zany. Ary amin'izany raha misy manao aminareo hoe indro any anefitra izy aza makany ianareo, indro ao amin'ny efitrano izy aza mino fa tahaka ny elatra avy any Atsilanaka hatrany andrefana dia ho tahaka izany ny fiavin'ny zanak'olona. Fa izay toeran'ny faty dia any ny toeran'ny voromahery. Ary raha vao afaka ny fahoriana amin'ireo andro ireo ny masoandro dia ho mazinina ary ny volana tsy hazava, ny kintana iraraka avy any an-danitra ary ny herin'ny lanitra hozongozonina. Ary amin'izany andro zany dia hiseho amin'ny lanitra ny famantarana ny zanak'olona ka dia hitomany ny firenena rehetra ambony ny tany raha hitany zanak'olona avy amin'ny kery sy ny voninahitra lehibe eo amin'ny rahoan'ny lanitra izy. Ary amin'ny ampanenona mafy ny trompetra dia aniraka ny anjelina izy ary angonindreo ny olom-bofidy avy amin'ny fazatany efatra hatramin'ny faravody lanitra rehetra. Amen. Trakatsika maminany Jesosy ny amin'ny tany sy ny olona ambonin'ny tany sy ny fiaviany eny amin'ny rahoan'ny lanitra ka lehila ty ambonin'ny tany no misafotofoto ohatra mifanonjany ranomasina ny fiatsiky ny olona ary misy zava-panahy apetraka Jesosy eo amin'ny 14 hoe ho toriana amin'izao tontolo izao ity filazantsara ny fanjakana ity ho vavolombelona amin'ny firenena rehetra dia vao ho tonga ny farany. Amen. Raha jerentsika zany ny fahatongavan'ilay faminanian'i Jesosy dia hoe ao anatin'ny toroteny hiparitaka eran'izao tontolo izao ny filazantsara. Ao anatin'ny toroteny izy milaza an'ilay hoe ho toriana amin'izao tontolo izao ity vao ho tonga ny farany dia reto ny famantarana. Raha malala sy anabavalala amin'ny andro farany anefany rehefa ho avy Jesosy dia ireto no rafitra ampiangonana
mba atateraka mivady ampakarina dia tsy maintsy misy apôstôly sy mpaminany. Amen ve? Ny fiangonana zany tokony hafenon'izay dia ireo no mizere an'ilay zava-panahy ary mizaran'izany eo amin'ny fiangonana. Tsy rairay avy amin'ny fiangonana io zany tsy hoe hozaraina any amin'ny katolika na hozaraina any amin'ny batista fa amin'ilay fiangonana misy n'ilay apôstôly. Ilay filazantsara eto nefa raha ny tena marina dia afaka mitory daholo ny fiangonana rehetra. Miteny batista reo hoe ho avy Jesosy minoa atao batista, ataovy. Hozy ny katolika raisina zazakely atao batista, ataovy. Hozy ny adventiste sabotsy ilay izy fa tsy mino kisotsika dia ataovy. Fa ny fampianarana kosa dia ny confien'ny tompo amin'ny apôstôly hoe torio ny fahamarinana, ny filazantsara. Amen ve? Raha nanomboka tamin'ny apôstôly Jesosy nanomboka ny asa ny apôstôly na tsy ny voalohany dia ireo apôstôly ireo ihany zany. Tsy hoe ry apôstôly Jona zany fa ny apôstôly ihany ny hitondra ny fiangonana amin'ny lalan'ny fahamarinana sy amin'ny vady ampakarina. Amen ve? Raha izao fotoana izao anefa hozy ny tompo hoe afoezina le izy. Anino hoe afoezina. Misy raison anankiroa, misy antony anankiroa tenenako anareo hoe tena efa ao anatin'ilay vanim-potoana anafoezana azy ny toe-javatra mitranga. Amen. Eo zany le hoe feno olona vady ampakarina, petraka ny rafitra apôstôly, tsy avy any amin'ny université théologique fa natsoina Andriamanitra dia nomena an'ilay fampianarana dia miparitaka amin'ny fiangonana. Zany hoe nitatra. Zavatra ataontsika izao pasteur le hoe mivoaka amin'ny radio dia miparitaka any amin'izay tsy fantatra any raha ny radio ny radio FM fois misy enina ny toerana misy FM fois olona toerana misy olona FM fois paritaka. Raha zay enina zay fotsiny kilomètre carré ny toerana misy an'izay enina zay tatasika be mandeha direkta foana fampianarana amin'ny fotoana rehetra arakaraka ny vola. Ny androany sao dia maheno hatrany ny dilamena any ambadika ny dilamena any. Amen ve? Maheno any ambony tendrombohitra vakina karana paritaka ny olo zay minoka atao batisa no vonjena. Amen ve? Ameteboka anankiray aminareo a ampieritriretinareo tsara dia lazaiko aminareo le fampianarana rehefa avy eo. Nisy fandaminana ara-panahy nentin'ny tompo tamin'ny fiangonana kasika ny fahatanterahany amin'ilay hoe manao paska. Paska zany tena manao daholo ny kristianina, ny fahatsirovana ny andro nafatesan'i Jesosy natao hoe paska. Ao anaty baiboly dia misy lalàna manao an'izao hoe rehefa tonga amin'ny paska dia manamaso tena ny olona dia misy zavatra tsy azo hohanina, hena ohatra mandra-patonga n'ilay paska. Dia misy daty anankiray apetraky ny tompo amin'ilay paska. Dia hozy izy raha misy olona aminareo hozy izy ka tsy mahatratra an'io paska voalaza io dia asiana paska faharoa. Ohatra hoe tera-bao le olona na lasa lavitra le olona na misy antony manokana tsy ahafahany manao paska amin'ilay hoe daty voalohany amin'ny avrila eo le izy dia omeny tompo famondrapo izy hoe afaka ray volan'io dia afaka manao indray ianao. Ny FM fois zany dia nanao an'izay foana hatramin'izay. Misy ohatra hoe misy antony misy fotoana tsy afaka le olona. Paska io nefa nataon'i Jesosy mihitsy manao hoe tsy hihinana ny vokatry toy ny voaloham-potoana intsony mandra-patonga ny zay vaovao aminareo any amin'ny fanjakany raiko. Zany hoe ohatraohatrany ohatraohatrany hoe paska ve zany ny atongavana any nefa tazomintsika ireo tsy misy mahalala na ny andro na volana fa izy fotsiny mame kody hoe tsy hihinana nyty intsony aho raha tsy tonga any amin'ny fanjakany raiko zay vaovao aminareo. Ireo apôstôly lazain'ireo tsy vaovao fa zay vaovao avy aminareo. Mazava sa tsy mazava? Dia misy fampianarana apetrany eny nanany eny hoentin'le apôstôly tamin'izany dia omenan'le apôstôly vaovao avy aminareo. Misy apôstôly vaovao zany fa tsy avy amin'ny apôstôly Jesosy fa apôstôly sandoka. Ho jerentsika koa zany le sandoka
hoe voantso dia omena fampianarana mbola tsisy nytory nefa anaty baiboly nefa izy santoko izy baiboly nangalany azy ka raha tsy apôstôly vaovao avy am'retsy tsy mahita hoe tsisy ty mazava sa sy mazava alleloia tratra ny benjamina teo mivozona akanjo ty mpandainga mazava sa sy mazava ame ohatra anankiray fotsiny ahy miala tsiny amin'ny olona fa tsy maintsy minotry misy anina kely tsisy fankahalana fa mba milaza amin'ny marina ako misy tenin'ny tompo matahotra dia fahalalana loatra dia ohatra ohatrany hoe akaiky kely ny fahatongavan'i Jesosy azonao ilay ty fampianarana ity rehefa miparitaka dia déclenché averiko raha vao aparitako amin'izay ofisialy hoe fampianarana apôstôlika ity dia déclenché ny fietsehana rehetra ny an-danitra amin'ny fiverenan'i Jesosy fandrony raha vao voateniko daholo ty zavatra resahako ty dia midéclenche ny any ohatrany hoe rehefa nanomboka nytory filazany tsara mikasika amin'ny batisa ny fanamasina aho dia ny déclenche ny tany dia nomena ny batista nomena ny sabatista satria ny sabatista rehetra mondial tsy nisy nanana fanamasina na ray aza nisy ny soa milaza nanana tamin'izany milina hoisan' zany fa mpaminany sandoka ka nisakazayko teo tianareo ve hoe déclenche sa ny fomba hiverenan'i Jesosy vonina tsara ve nareo ny amin'izany fa azo lazaina aneo aho eo ambaravarana ny tompo e amen ve so dia tsy vonina le olona paster ino hoe ary nijanona amin'ity pasika ty 2018 ty le lalàna milaza hoe zay tsy mahavita pasika voalohany dia manao pasika faharoa fa ozy ny tompon'ny pasika dia Jesosy milaza hoe tsisy pasika faharoa dikan'izany eo daholo ny olona rehetra zay voantso amin'ilay famonjena ataovy zao fahatserovana dia ozy ny tompo indray mandeha no miseho fa tsisy tsony le faharoa ohatra amin'ny fanaonareo taloha hoe misy Jesosy nisy Jesosy zany hoe oeken'ny tompo zany raha misy olona ohatra hoe firy pasika an'ity volana mars ataontsika hoe ohatra hoe 23 mars ohatra dia misy vehivavy teraka 20 mars azonao dia mbola metimety any amin'ny hôpitaly izy amin'ilay 23 mety ao an-trano dia irahan'ny apôstôly paster hoe paster le anabavy ary teraka ny antso teo izy andana ampandraisy pasika izy sao tsisy pasika tsony aorinao tena hoe tsisy tsony aorinao fa tsy maintsy dia tsy maintsy mpino rehetra manao pasika voalohany alleloia alleloia misy allemand zao miresaka amintsika allemand resy larja be le allemand ka asy taty amintsika na mpianatra azy dia mijerentsika direct izy zao dia zao tia atao batisa izy dia niteny taminy aho hoe avy any aho ataoko batisa anao zany efa tsy manana ariary ny volako dia niantso aho le mpandika teny le gasy ho avy mihitsy ve ianao alazao izy fa izy makatika dia mba miaraka amin'ny olona rehetra atao pasika dikan'izany pasika faharoa zany any an-danitra raha misy fa ny tena marina iny pasika tokony ataontsika hoe le firy ohatra hoe 23 ohatra hoa 23 ohatra dia manambara ny fiavian'ny tompo na tsoavy izy na tsoavy na hoavy izy na tsoavy dia mandray tsika dia manambara ny fiaviany fa ity zany matoy izy miteny hoe tsisy le un mois après an'izay dia dikan'izay na aoriana kely ny pasika na arinarina kely na amin'io pasika mihitsy sady niteny izy hoe vava mafy amin'izay ianareo dia mikatsa fahamasinana
amena ve de ampina am'le hoe paska de raha tsy masina zany le olona ka manao paska tavela raha masina ka manao paska ka tonga amin'ny fiakarana miakatra izy zay tsy manam-pahamasinana tsy ahitan'andriamanitra ka raha amin'io anao zany sady paska rendez-vous tsara tonga na amin'ny fahamasinana sy nyfahavononana miakatra la olo hoe miakatra toana n'le fampianarana aveo rehefa aveo apostolika zay mampataotra ny apôstôly io zay somary mampangovotra anao hoe ohatra ny akaiky be zany famantarana zany tena akaiky ino tsara nerana bavy telo sabata lasa zay na efatra sabata lasa mbola azo verifiana ino ka vavao ino mahafantatra an'izay na teo faminaniana ny faminaniana afatra entin'ny fanamasina ho an'ny olona zay mihaino azy mety milaza zavatra ho avy mety milaza ny zavatra miafina mety milaza ny zavatra efa lasa zay ny faminaniana enonao tsara enoy tsara telo sabata lasa zay na efatra izy naran'izay vavahanareo izy ny tompo a vavaha mafy ianareo izy ny tompo fa isy andravahandro mihaino zay dia ray andro ny inona koa moa zany ravana zany anniversaire zany sa 26 juin vao nandeha ny andro hitanay le programme an'le lehilahy anankiray zay sabata manao motsakotsaka tao mamasina sabatista le pastera dia nanao motsakotsana tao mamasina tandre moa izy fa hompitian'io nareo azonao tena mpanodinana le izy fampitena ilety tandre fa motsakotsana izy amin'ilay sabata ny rahavan'le ty ilay sabata no entiny makany amin'tsizy daholo le olona rehetra mivavaka tao aminy ty mifafana tabatabaiko tany amazy angatany satria ohatra ny teny izy hoe momba azy ontsika reo fiangonana lehibe fiangonana sabatista tsy haiko izy ataony fa nampidiriny koa tsika ty adala manenina miteny ambaranao ianao anakapo manenina miteny ambara marina ny faminaniana hoe andravanjo andro tratra izy ao amin'le ratsy izy no tratra an'Andriamanitra fa ianao kosa eo amin'le tsara no hitan'Andriamanitra alleluia alleluia mangata amin'Andriamanitra hoe atsakany tananao dia ataovy zao Jesosy io raha misy olona mandrava andro alao anazy any zany tompo fa za kosa anangana ny andro sabata ny fiavinao Jesosy io todio aho feno hery ny foko atoky anao fa mpi tanteraka hita amin'ny masoko ny famantarana ny fiavinao tario a Jesosy ampaherezo a Jesosy ahitany ny herinao sy ny voninahitra ao fa mamitaka ny edy amin'ny tany mivelona amin'ny anaranao Jesosy matoky somariny ianao izany anolorako ny tenako anao raiso a Jesosy dia mamelany heloko sitrano a Jesosy halleluia halleluia amen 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 reny ary hitan'Andriamanitra tonga dia barazeny tandrema alohany anaovana azy mbola vao anaty birao izy mikenikenina manao dia ve efa miteniny tompo teo misy andrava andro izy avidinao ny ana Jesosy ny ana Jesosy ny mivady aman-janako Jesosy ary izy avidinao Jesosy sa izy jeriko tsara hoe izy hoe atsangany tananao raha 100% ny ato Jesosy Jesosy daholo alleluia woo
mandrak'izay zany am'le mora aloha zany tehako zany aiza le hoanay mandrak'izay o jesosy zany lalana sy fahamarinana ny fiainana tsy misy makany amiray raha sy amin'ny alana zay misy atao batisa no vonjana aza matahotra anareo tsisy amoniny anaranareo amena alleloia reny teny nambara tsotsotra reny zany manambara fa akaiky ny farany mafeno ny fepetra ny ara-panahy ny FM4 sy ny lalam-panahy mafeno ny fepetra ny isambatan'olona sisa amen ave manana andraikitra ihany zay miantoka fa voafetra ohatra tondrana ombatisa vavaka ho anao angataka fanamasina miaraka aminao mba vita batisa fanamasina ianao nefa mifankahita ihany zay mifankahita ihany tsika va ohatrany hoe miseho le andraikitra aminao fakotran'izay mivavaka ianao any trano zarazarainy trano samy manany azy Andriamanitra mahafantatra ny olony dia ny olony koa tokony hafantatra ny sitrapon'Andriamanitra hoy izy ny amin'ny 24 amin'ilay Matthieu 24:14 hotoriana amin'izao tontolo izao ity filazany tsara amin'ny fanjakany ity ho vavolombelona amin'ny firenena rehetra dia vao tonga ny farany sasany ohatra ny resy lahatra rahalahy hoe raha vao voatoroketo ty teboka anankifito ty 10 dia midéclenche ny fiavian'ny tompony an-danitra amen ave efa nitoriako teo amin'ny radio fa mbola tsy voafehako tsara hoe zay ny famantarana apôstôly fanomezana an'izy fotry ny fanomezam-pahasoavana tsotra ny azoko ay zany lisy taty arina ito way ary ty mihitsy lay ino izy tao amantarana ny apôstôly ty ameny tompo ty ka raha ofisy amin'ny teny pirenena maro dia efa mahafenofeno ny hoe firenena maro tsy voatery zany tsika manana eritseritra hoe ovina zany voavita io afoezina aono izy paster raha tsy ho afoezina io dia tsisy olona eo zany misy atsika zao izy no miteny tsika no amantatra fa afoezina na tsy afoezina fa za resy lahatra hoe raha vao mivoaka ty fahamarinana ty amin'ny titre apôstôly dia déclenche le hoe afainganina amen vao mahay tsara maro vao mahay tsara hoa marina hoe vao mahay tsara satria mety dangereux eo ambadika eo enona fotsiny ako hoe ny atao hoe misy teo apôstôly dia olona natsona amina fampianarana mety marina mety diso ale fampianarana mbola tsisy nitory izovy maro ny lehibe an'le apôstôly sandoka dia voly ahoana fampianarana apôstôly sandoka nampianatra fampianarana mbola tsisy nampianatra ohatra zazakely natao batisa ngany izy nampianatra an'izany zazakely forana misy fa nisy apôstôly avany tika za manao batisa anao zay makabany rofe lakroany ataony amin'le zanaka anao le za zay zanaka anao asiana lakroa moisy ny anongolnya sy ny edesiny teso ny tenin'ny jesosy hoe zay minisy atao batisa no vonjena kanefa vitra diso ny tenin'ny jesosy raha ohatra ka kanefa vitsy no vonjena dia eo zany no disono zareo le izy dia ataony batisa daholo ny zazakely rehetra mba ho betsaka no vonjena azonao anadisony an'le an' jesosy nefa le zazakely tsy azo atao batisa fa atolotra dia fitany am'izay le olona dia bom vita mazava sa sy mazava ampandaingany zany jesosy ozy izy dia manahoana moa dia eritreretinareo zany jesosy milaza hoe very daholy sy vita batisa no vonjena ay zany zanakanao ay zany zavikelinao andao atao tanao atao batisa daholy
de lasa hoe vitsy indray zany novery maro novonjena tonga de ary le zaza vita batisa rehefa veva me lehibe de mandeha amin'ny lalany fahamaizinana any amin'ny lalana tsy misokatra mihitsy ny sainy tsy mety mahay baiboly le pastera sy le mpandralam-pivavahana koa rehefa mitory teny de atao zay ampatory an'le olona ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny filazantsara Matteo ozy mpiny rehetra raha voatoriko ambarako ety de mipetraka tsara amin'izay mivady ampakarina amen ve alleluia ary manisingiziny ty fampianarany ty fa maro no antsoina fa vitsy no vonjena zay misy atao batisa no vonjena hoy Jesosy hoy mpaminany meko anareo sabata io fa fito amin'ny herinandro ho famantarana aminareo so amiko amen mpaminany no mamoaka an'izany navadika taty ambadika apôstôly mampianatra fampianarana mbola tsisy ny antso mbola tsisy nitory alahady io taizany izy baiboly ka alahady ny sy fito andro fafito apôstôly zany le nampianatra hoe alahady le izy fa tsy sabotsy mampianatra fampianarana mbola tsy nisy ary ao anatin'ny baiboly ka ao anatin'ny baiboly misy hoe isy olona ozy izy anovany io lalàna io anitsakitsaka n'io sabata io misy fahefana ohatran'izany mbola ampianaritsika rehefa avy eo de mivadika le izy de porofona amin'le olona mandeha amin'ny alahady fa hoe diso ange ny tenin'i Jesosy hoe vitsy fa tsika ray manontolo hatrany Frantsa hatrany amin'ny firenena rehetra alahady daholo betsaka novondrena aja-taitra fotsiny nareo de mipetraka le olona voaka indray rehefa fampianarana farany indrindra top de top amasiny ny lisany lehilahy samy lehilahy avy lisany amasinina fa hitako fampijerijery fampianarana mbola tsisy nitory nefa ao anaty baiboly le ao anaty baiboly vononany amin'ny afo be zay manao an'io de ataondry zalala izy de hoe mahiretra fa nitompoko nge tano tsy ranabady ny tompo misokatra amin'ny varavaran'ny fahaverezana sta maro no antsoina fa enja ary apenana ny mason'ny olona tsy ahitany an'ity tsy mahay mamaky an'ity ny olona ny fisin'ny radio evangelika betsaka ny somary nanova kely ny tontolo ny fivavahana fataloha ny olona geste ambetsaka raha ino no anoratana ny anaranao boky fiainana efa sove ela be anao mamaky baiboly vakitsika ny Tesalonianina voalohany toko fahefatra misy Tesalonianina vira amin'ny bokin'le akaikiny tsy izy koa le anankiray eto ngamba teny grika ngamba nolazain'le mopera teo mazava ve sasy mazava raha miafina amin'ny filazantsarana izy ny baiboly de miafina amin'izay hovery izay ajambain'Andriamanitra zao tontolo zao tsy posahana fahamarinana jambapoditry ny mazava mamaky baiboly tsy mahita an'izay lohany ary zay rehetra mivavaka be ialolana sady anganareo ampafirinenina koa tony azonao fa za resy lahatra misy ny apôstôly tena izy misy ny sandoka raha ohatra
mitsangana amin'ny ara-panahy izy rafitra ambony no tazomina fa ny lalana samihafa mazava sa tsy mazava ohatrany tena izy ny fijery azy zao moa zany de efa resy lahatra ny elo tsy izy io fa tsy mahita alele olona matotra hoe raha miala ao dia ho aizandray mamaky baiboly tsy hitatsita zay vakina iny zany zao maharatsana vakio ngely amin'ny andro farany izy apôstôly sandoka ao zany ny foben'ny sandoka rehetra pastera sandoka masera sandoka rala sandoka sandoka batisa sandoka mariasy sandoka eritreretindreo samy bandiny atao eto la samy la ny dossier miaratsiny ny dossier amn'eo toko faraika ambe folo diny andininy fahatelo ambe folo Koritianina faharoa toko faraika ambe folo andininy fahatelo ambe folo sy ny faefatra ambe folo amin'ny anaran'i Jesosy fa apôstôly sandoka izy ireny mpiasa mamitaka ka mampiova ny endro no taka ny apôstôlin'i Kristy ary tsy mahagaga zany fa satana aza mampiova ny endro ny taka ny anjelon'ny mazava koa dia tsy zavatra lehibe tsy akory raha ny mpanompony koa mba mampiova ny endro ny taka amin'ny mpanompony fahamarinana nefa ny farany ho araky ny asany ihany hitatsika le foiben'ny apôstôly sandoka mazava le izy tsy hoe olona mamitoka reo fa olona manana fitondran-tena ohatrany ny mpivavaka tsy mba mandeha haingana zany rehefa mandeha fa mandeha milamina mba anababoana sy isotomana ny fijeren'ny olona miala daholo ny aya rehetra masina izy poka ny dossier-ny amin'ny tribonaly pédophilie etsetrasetra fampianarany petraka tsara lahady fa tsy sabata pasoka isaky ny alahady foana ny ankizy kely batisa mariazy etsetraetsetra makany amin'ny elo anao raha vao tsy manaraka an'io dia ny olona atao atapenana amin'ny mason'ilay olona tsy ahita an'izay marina amin'io tsy mety misokatra mihitsy ny sain'io fa rehefa mitondra an'io dia efa mety aminao zany anaka zay mifankahita maherezy ianao anaka ohatra zay finalina ngeny dikan'izay aiza misy manaotra an'izao any am-pasana zay andalova grity ny ta grity ta mba sokafo kely ny sainareo mampite raha misy fotoana tiako raha za manana ny TVM io tonga dia teneko nefa tsy mety zay satria mitondra fanjakana rehetra tsy ho tonga amin'ny fanjakana raha tsy mahazo an'le aty amin'izareo fa misy condition hoe raha anao an'izao anao dia ny olonay rehetra mifidy anao ary rehefa kelikely dia ny olony rehetra ny président akoatra ny silamo izay tsy alamo mihitsy nefa atao namana ihany ny silamo raha miresaka zao tsika hoe hotoriana amin'izao tontolo zao ity filazantsara ny fanjakana ity dia ohatran'izao ny vitesiny io
ho voarainy zareo any farita any Eropa any dia adika n'ilay ankizitsika ilay mpinontsika amin'ilay olona hafa firenena miresa mianatra baiboly eo aminy dia iny olona hafa firenena iny tory amin'ny hafa firenena mitovy aminy dia misoka mangina kely ny herintsika fa ny herin'Andriamanitra ato amintsika ositra mavesatra. Amen ve? Ka le hoe tsisy pasika voalohany, tsisy pasika faharoa. Tany Majunga dia niresaka an'io izy pasteur. Tena entsany tika ako izy. Tsisy pasika faharoa. Inona ny hevitry pasteur? Raha fijeriko azy izy dia tsara kokoa pasika voalohany ihany. Amin'izay ohatran'ny motive spirituel zany misy fahavitriana mafy dia mafy ao. Toetra tsara amin'ilay pasika faharoa. Ilay pasika voalohany mba tsy andry an'ilay pasika faharoa satria misy olona tsy dia miomana tsara amin'ny pasika voalohany manao programme izy dia izy zahay tsy maninona raha manao ity programme ity fa amin'ny pasika faharoa mamerina dia amin'ity tapahana ilay pasika faharoa. Enoia lazaiko enoia indro ihany tao anatin'ny baiboly no tsisy pasika faharoa indro. Talohan'izay misy pasika faharoa foana dia inona mivokatra azo tamin'ilay pasika voalohany ihany. Voalohany tany Ezipta tamin'ny zanak'Israely tany Ezipta mbola babo tany. Pasika ray ihany nasain'ny tompo nataony dia vokatra tafavoaka ny Ezipta izy nodina ny tany Kanana. Ok? Pasika indray mandeha voalohany tsy niverina tamin'ny Jesosy sy ny mpianatra. Indray mandeha ihany. Fandresena tao anatin'izay nitsangana tamin'ny maty Jesosy dia andro vitsivitsy niakatra. Izay ny vokatry ny pasika voalohany. Pasika tsisy faharoa fa ray. Ozy ny faminana iny dia dava tsara ianareo fahamasinana ozy. Mandehana tsara amin'ny fampianarako ary tadiava fahamasinana. Anaty baiboly dia misy toy ny hoe fa izay tsy manam-pahamasinana tsy ahita an'Andriamanitra. Pasika indro fotsiny ary ny afara tamin'ny fandresena niakatra nakany tany Kanana Jerosalema ary Mosesy sy ny namany ary Jesosy niakatra tany an-danitra. Izy ilay niakatra iny teny hoe tsy hinana n'izao intsony aho mandra-pahatonga ny vaovao aminareo. Ka raha amin'ny apôstôly dia tsika ny vaovao. Amen ve? Ka efa eo avy tsika sa tsy eo? Izay misy atao batisa no vonjena. Ty fahamarina ty resantsika teo déclenche ny any an-danitra hoe io fa miditra amin'izay ilay apôstôly Benjamina. Amen ve? Fantatry Andriamanitra. Alleluia. Orala. Ino tsara mba eritreretanao tsara n'ilay izy sao dia vazivazinao na ny ampijerena. Ny fahefana izany hoe izay vaovao aminareo. Tsy azo ferana zany ny fahefan'Andriamanitra. Tsy azo ferana ty vitany, ty mety ho vitany, ny ty tsy vitany. Fa tsisy zava-mahagaga tsy hain'Andriamanitra tao. Manina hoe tsy misy zava-mahagaga tsy hain'Andriamanitra tao. Mampiovana olom-baovao azy asa tanan'Andriamanitra. Atonga anao hiteny amin'ny fitenin'ny anjely asa tanan'Andriamanitra. Anoratra anao amin'ny boky ny fiainana asa tanan'Andriamanitra. Anasitrana anao asa tanan'Andriamanitra. Amen. Tao anatin'izany rafitra zany nisy maty natsangana ary natsoina maty le olona verena dia miverina le olona. Fa za tsy nanatona le olona zao fa ataovy ao amin'ny sofiny ho le telefona. Le olona any amin'ny 500 kilometatra za ty Antananarivo. Alleluia. Ataovy main libre ao eo fa misofina. Verina minaran'i Jesosy verina. Atiny tsara aminao fa tsy any. Andriamanitra manatrika anao rehefa tao batisy anao. Alevina le mpanota atsangana le olo-bavao manana tsara amin'ny fiainana mandrakizay. Manana tsara amin'ny fampakarabady apôstôlika. Amen. Lazainy ianao sabatista hono tsisy fahagagana. Lasany fa sabatista betsaka fahagagana.
izany le fahagagana zany avy amin'ny anaran'i Jesosy no mamonjy ny olona ho afaka amin'ny sikidy, amin'ny fahotana, amin'ny fahazaran-dratsy, ary mamitondra azy eo amin'ny fahazafana mahagaga miomana ho afampakaram-bady azara. Resy lahatra apôstôly fa midéclenche ny any. Ary zany ny andrasany. Ohatrany hoe vineny ary apôstôly vao hiteny zany. Dia zao déclenche ny any en marche ny fisiony Jesosy manangona ny olona. Za tsy miteny hoe vetivety a, za tsy miteny hoe elabe a, fa za resy lahatra hoe mihetsika anatanterahana an'le faminaniana Jesosy hoe noho ny amin'ny olom-boafidy dia avoezana ny andro. Alleluia, amen, amen. Amen, tovitra finoa amen na Jesosy. Noho ny aminao ane zany e, noho ny aminao ane zany rahalahy, amin'izao sisy zao aza manotatsony fa ho avoezana Andriamanitra hiakatra raha. Amen. Nandalo tao amin'ny tanàna anankiray Jesosy. Dia nisy vehivavy Kananita. Azafady Jesosy, mba mivilia kely ao amiko fa marary ampahoriny demoniny zanako. Tsy mahazo makany aho izy Jesosy fa firenena. Nangataka misy le vehivavy hoe mitenena fotsiny aza dia ho sitrana izy e. Satria Jesosy zany tena lasa le hoe olona be dia be re zany. Tenena fotsiny dia sitrana izy. Dana fa lehibe mifinonao sitrana zanakao. Lasa le vehivavy nakany olona efa sitrana ny teo. Noho io sitrana, noho io marary io dia teneny Jesosy sitrana izy. Noho ianao tao batisa io dia teneny Jesosy voavoty izy. Noho ianao tongeta io voavelany anakao. Noho ianao io tahiny anao. Noho ianao ty arovana anao. Noho ny antsonao sy ny vavakao ampietsika an'io fahatongavan'i Jesosy io. Raha mitaraintsika, mitarainy apôstôly hoe tonga vary mihetsika io. Ka izao fampianarana izao dia mampietsika ny masinina rehetra any an-danitra. Tsy maintsy hitoriana amin'izao tontolo izao filazany tsara dia tonga farany. Mety misy miteny zao tsika hoe ka ny anareo zany kay vo any Frantsa sy any nosy Océanie Indiana dia any Allemagne dia tsy ho avy zany Jesosy. Aminay mety ho avy rapitro izy. Faly ianao tsara, tsy faly ianao tsara. Zay tsy maintsy mandeha arak'izay ny taritiny tompo. Tsisy débat tsony zany. Tsy afaka miteny zany ny adversaire hoe tsisy n'izany. Ary tsy afaka miteny izy hoe tianao zany tompo, fa hozy izy ny tompo hoe noho ny amin'ny olona voafidy. Dia atao ina izy? Izany no henonao e. Izany tenin' Jesosy zany hoe noho ianao. Dia foezina sa le adversaire miteny tsisy n'izany. Tsy aleo ve le mihainao ny tenin' Jesosy hoe noho ianao dia ho afoezina eo. Amen ve? Za aloha zany ka zay ny atanatin'ny loko hoe ohatrany hoe mbola hotoriako foana eo satria hoe zay ny anjarako. Amen ve? Tonga rapitso izy ao. Raha misy manakivy eno zany le azon-damosina. Efa eniko impiry zany na zay ny lahy zany. Elany maty any. Mazava sa tsy mazava? Fa tsy hoe misy miteny hoe tsisy n'izany dia hoe tsisy, ahoana fa tsisy? Lasany tsy misy andehany lahy. Mazava sa tsy mazava? Aza miady hevitra amin'ny olona mino zavatra ho any amin'ny fahaverezana fa miaraha amin'ny olona izay misy famantarana vonjena. Alleluia. Jeretsika ary le zavatra resahana adiny firy zay? Taoriana ny lihira ve? 45 minutes. Misy teboka eo amin'ny 10 eo na valo eo no resantsika eto androany amin'ilay hoe apôstôly fidiana dia natsoina dia omena fampianarana inona moa izy teo? Mbola tsy nisy nampianatra. Za zany miresaka amin'ny tontolon'ny sabatista satria ny sabatista ihany aloha ny voavonjy.
akaikikaiky kokoa ny famonjena ny sabatista indrindra izy fa misy fanamasina ao aminy vita batisany rano ny olona dia vita batisany fanamasina misy sabatista tsy tiany io le nisy ny dadanay zay mankahala an'io fanamasina io lasa dala amin'io ny olona dia tsisy mona sy marenina rehefa miditra ny fitaom-pivavahany zareo dia ataoko maivoka misy mo dadanay rehefa tonga any an-trano na ary ohatra ny sariny zavatra voasikotra ny miakatra amin'ilay pilipitra miarabanareo amin'ny anaran'i Jesosy bezesta lazao kely lekireo bezesta loatra misy sakay kely le izy dia fantatra hoe nampiana anankifolo eo le misy tapatsinay misy tsy mivadika sy tatafaran zareo matsy le niresahako teo reto loha hevitra rehetra zany a dia manadio ny saina rehefa ampianarana manadio ny saina manala n'izay tsy nambolen'ny tompo mazava sa tsy mazava ary mametraka milatsaka ao anatin'ny fanasy ny saina ny tenin'Andriamanitra ny teboka farany moa zany ao le famaritana ny atao hoe vady ampakarina teboka farany amin'ilay fampianarana hoe ny famaritana atao hoe vady ampakarina ny taniboanjy fiteniny fiangonana le vady ampakarina fa ilay famaritana sy le toetry n'le izy no ho jerentsika mavesatra tsara ao anatin'ny teboka anankiray a dia mikasika ny fanahin'ny olona teboka anankiray ny fanahin'ny olona rehefa manara-dian'Andriamanitra izy ny atao hoe fanahy tsy olo zavy dia finao manoratra ny atao hoe fanahy dia hery anankiray ao anatin'ny olona io zany tsy tova fa fanahy ohatra ny rivotra tsy voatasina salam'izao ny fanahy dia azavaiko vetivety fotsiny misy ohatran'izao ny olona vatana saina ny tena manana ny toerany presque ataontsika hoe 95% n'ilay olona dia ny saina daholy fa misy kosa ao anaty saina sy ny fo zany efa miray ihany fa misy an'ilay fanahy izay tena manana anjara mavesatra ihany keo amin'ny fiainana ny andavanandro indrindra fa ny ara-panahy dia io fanahy io zany a maka toerana anankiroa ny ray lay fofinaina mavelona n'ilay olona io fa tsy hitany maso ny fitaratra ihany no mahita an'io ohatra atao hoe dia lasa ina moa rehetra misy entona rivotra iny fa le fanahy anankiray ny tena tompony iny a ohatran'ny hoe deuxième personne amin'ilay olona sabatista tsika miresaka iny le fanahy lazaiko iny a ataoko teboka fasivy izy ato iny lay mba hafahazahoana azy tsara iny le manofy iny le fanahy anankiray tsy le fofinaina iny tsy mavity nininy fa mamelona anao fotsiny mivoaka sy miditra voaka fa le anankiray le manofy iny ny tena sarobidy indrindra amin'Andriamanitra iny ny tena sarobidy iny koa zany tsy matory mihitsy iny tsy manino hoe tsy matory raha matory tsika amin'ny olona dia matory zany ny olona dia rehefa manofy izy dia iny fanahy iny no manofy raha misy mpamosavy mandalo ohatra hoe eto zao matory zahako dia misy mpamosavy ataontsika hoe 10 metre na 20 metre dia mandefa ondy le mpamosavy dia voakapiteny ilay fanahy
le fanahy mahita an'izy hoe iny fa miditra le fanahy ratsy avy any amin'ilay ino misy tao mpamosavy dia manindry reny le manofo tsindrin-javatra ireny dia misy ozy izy ny olo nandalo ineny to dia le fanahy le ao anatinao no mikapitehana iny ohatra hoe eto dia ohatrany ianao matory fa le fanahy tsy matory tonga izy dia miaro anao na tafiditra any anatinao ny tananao le izy misy tao le fanahin'ilay mpamosavy dia manindry ny tananao na tratra eto raha tratra eto zany dia mety ho faty indrindra fa raha zazakely dia amin'iny fotoana iny ny olon-dehibe mahatsapa amin'ny manao hoe tsy misy zay izy amin'io matory fa le fanahy ao anatiny nahita an'ilay ondina skidy fanahy ratsy avy any no manohatra azy mamerina mavesatra zay samefana raha zazakely monono ny tratra an'iny ka hipetrahan'le raha matotra zao fanahin'le raha mato maty io le matetika hoe natory zay tao falifaly ery tena niesonesina kely le zaza tena fa fomaray zay tsy mifotsony izy nandalo tao zay neny to dia tsy hita dia ozy izy ny dokotera maty ty zazy ty fa sepitra ny nafaty azy dia le fanahy ratsy ny devoly zany mipetraka eo na mipetraka ty dia tsy voatosika le zazakely izay ny mahatsara n'le hoe mila mivavaka mametraka amin'ny fiainanao amin'Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra fa tsy hoe rehefa alina ihany vao miasa reny fanahy ratsy reny zany le miseho amin'ny angatra lasa ny misy angatra be amin'ny arabe manao an'izao tonga dia hitany sofera tonga dia miala ny sofera to dia rehefa tonga zany ny fiovam-po manana n'iny daholo ny olona voateraka dia tonga le ohatrany hoe fiovam-po mbola ataontsika hoe te hivavaka dia atony te hivavaka ndeha hivavaka amin'izay dia izy le fanahy mivily kely aty tsika aloha te hivavaka dia amin'io fotoana misy dadafarany vinatondrafozany ihany na moa matao didipotrany zany le havana lavitra be ary iny no andehanana dia ozy indray le saina dia ana mivavaha amin'izay anao dia vavaka mihitsy efa manao ladosy sabotsy rivo snify tonga ny alady tsy mandeha mivavaka indray manina moa raha manao sabaty indray to sabaty hoe bajekany sabaty tonga any lasa indray iny zany rehefa tonga le batisa tonga le finoana mianatra sokatra masindratra zao tsika dia tonga ny tompo le filazantsara ty mantsy ny tenin'Andriamanitra ny teniko izy dia fanasy fiainana dia miaina eo zao nao dia misy ohatran'izao amin'ireo eo aminareo misy hoe ho avy Jesosy any amin'ny raha olanitra niraka ny anjeliny rehetra ary andrainy olom-boafidy dia hitoetrany aminy misy zavatra sorony iny dia memaivamaivana marina ve zany ohatra mahafinaritra ny fa dia mbola misy ohatran'izay misabata manaraka dia ho avy ako alleloia raha vao miala eto ka manao lalana vily makary verina indray izy dia rehefa tonga ilay finoana avy aiza ny finoana avy amin'ny toroteny ary ny toroteny avy aiza avy amin'ny tenin'ny Kristy dia le tenin'Andriamanitra iny zany sabatra tsoa miala sigara miala moly miala toka miala tsetsetsetra dia gaga le olona hoe afa tena tsara mihitsy izy zany verina indray izy sabata anankiray maraina farany izy mianatra soritra masina manoratra ny anarany amin'ny listiny olona tao batisa dia manomboka tsapany hoe ary za rehefa mivavaka dia ohatrany tady hitomany ohatrany hoe Jesosy ohatrany masamasaka zany misy an'izany ve ohatrany ozy ny tompo ny fotorotoro tsy ataon'Andriamanitra tsy ataony tsy hitany ianao zany hoe tena ao io mianatra indray tonga ny an-trano alefasy ny 20 fois alefasy benjaminy eo maimay kely tsaiky lasa indray le izy vavaka misy amin'ny 7 sasany alina mitsangana le dia le evangelista mivavaka alleluia pitehana ny devoly zany aspika manidina amin'ny andro amin'ny ala fatorako amin'ny lahany Jesosy voaka miala piteha io izy ianao mbovondriny tsy miady amin'ny fomba ratsy fa miady amin'ny fanahy ratsy tonga le batisa eto ahako tenao midina avy any
efa voky fampianakana amin'io tonga eo amiko no dia manontany aho azonao tsaka ve ny lesona fampianakana entompo resy lahatra tsaka anao entompo nefa matsapa fa tena ilainao le batisa efa mainy jesosy ala efa mijaina ray aman-dreny teo batisa zany afaka mifehina ianao ohatra misarasara teo batisa nofonanao an jesosy sy nandraisanao azo tombosi mpamonjy fiainanao manokana tsy apôstôly benjamina manao batisanao amin'ny andrana ndray zanaka rehefa masina osta miala amin'izay lefa miongotra tanteraka mihitsy le fanahy atao dia ao anatin'iny misy opération petraka ny fanahy vaovao amen ve titran'iny olom-baovao any amin'ny bokon'ny fiainana iny ny soratana fa tsy any amin'ny bokon'ny commune amen ve ianao zao ne soratana any amin'ny bokon'ny fiainana satria lasa manana maizy azy ianao lasa mpandovan'Andriamanitra ray satria ianao antsoina hoe zanaka nomena hery tonga zanak'Andriamanitra any ny anaranao ka ny carte d'identité anao aty miady any fa ny carte d'identité anao any ao am-ponao raha Andriamanitra ary mamonjy anao iza ny asakana ianao ve sany vola sany trano possible manaka ny reny fa rehefa mamikitra anao dia mamikitra aminao koa Jesosy midira amin'ny fanjakana zay namboarin'ny ray ho anareo amen ve zay ny atao hoe natera raha tsy ateraky ny rano sy ny fanahinao le rano miainga voalohany amin'ny baiboly ny teny dia rano dia avy eo amarinina tsara amin'ilay batisan'ny rano ary fa le batisan'ny fanamasina manajoboka ny olona anatin'ny fanamasina dia miteny avy tenin'ny anjely halleloja raha malala sy anabava malala zaho resy lahatra zay nampangovotra niditra teo hoe déclenche-ny any an-danitra azonao ny processus ny fiaviany Jesosy déclenche eo amin'ilay midéclenche ihany ny fahefana azo ny apôstôly mafantatra fa aveo tsy fantatra koa satria tsy dia any loatra zany ny eritreretrety fa fantatra fa ho avy izy fa ny tena mamaya dia ny tonga naomino sy andray an Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao ho an'izay manana efa manana an Jesosy ka somary latsaka andro tokony andinianareo tena ny andro androany satria feno ny fepetra amen ty zany dia milazaiko anareo hoe anankiroa efa efarana ny programmatsika teboka anankiroa no resahako manakaiky ny fiaviany Jesosy io teboka anankiroa io voalohany kasika an'ilay fio le tokosy andiny vakotsika teo le hoe hotorina 24 mikasika an'ity raisanga maty 24 re dia zay le misy hoe zanako fa vetavetana iny eo mivavay anareo 15 24-15 araha hitanareo mitsangana eo amin'izay fitoerana masina fahavetavetan'ny fandravana izany ampilazan'ny Daniel mpaminany aoka isaina izay mamaky izany dia aoka izay olona ny Jodia andositra ny teny profeta antsika io fa le hoe fahavetavetan'ny fandravana dia ao amin'ny Apocalypse 17 Apocalypse 17 dia vakitsika ty 17 ty zany mikasika ny atao hoe vehivavy janga arabaky teny zany dia ohatrany hoe vehivavy zay fa ara-panahy izy fiangonana jangajanga sady andevoly izy no an'i Jesosy dia Jesosy no tsy azo ohatran'izay fa andevoly izy ny tena marina dia tamin'ilay avy nareo makanoty fa eno kira 2012 ny tonga le faminaniana hoe le antsony tompo hoe atokany ho apôstôly hoa pasteur Benjamina dia tsy natao mihitsy lefa
tsy natao mihitsy le fanosorana fa nandeha teny fotsiny miandry ny tompo zany zahay hoe ahoana ny anatanterahana azy dia tao anatin'izay a nametraka démission papa Benoît XVI teo de tsy teo de teo ndray de rehefa nametraka démission i Benoît XVI de nampidirina nitady papa vaovao zareo papa vaovao zareo mbola tsy tonga ny datin'le papa vaovao latsaka n'le datiny apôstôly Benjamina azonareo dia nosorana ako de nosorana izy avy eo de teo any eritreritro Jesosy tena rality izany Jesosy fanenjika de zay mahafantatra ny valeur ny catholicisme église catholique apostolique romane église apostolique sabatiste FM fois samy apôstôly mipetraka eo ray taona ny ohatra n'Andriamanitra manerana ny tany izy ray itaona ny olona ito Madagasikara tsy any ivelany zany nitifitra ny voalohany alohan'ny anosorana azy ny pastera dia hanao fanambanana lehibe amin'ny teny vazaha teny gasy teny vazaha teny anglisy hoe io papa io ilay voalazan'ny baiboly vakitsika rehefa aveo ilay papa fito mahavaly azy fito ihany ny papa fa lasa valo izy azonao de kotiana fito izy nefa izy fahavalo ihany satria ilay anankiray mbola ao ilay Benoît XVI mbola ao fa sitrika fotsiny azonao de potry ty fahavalo nefa tao fito ihany azonareo papa mantsy tsy azo dimbiasina raha tsy maty le Benoît XVI nefa tsy maty fa nasaina nanao ino misy teo démission fa hoe antitra ny papa rehetra tao alohany maty antitra daholy fa izy nasaina de nampidiriny ty de zay baiboly milaza hoe isan'le fito mahavaly fa rehefa tonga io kaiky ny farany de nitory an'izay 2014 naparitaka eran'izao tontolo zao 1 million firy moa le olona nantany 1 million 500 taony olona asa karazany hafa firenena namaky an'le hoe hoy apôstôly Benjamina fa ity papa ity François premier ty papa fito mahavalo ao anatin'ny baiboly apocalypse 17 efa isika rehefa ary io farany tsisy tsony ao anatin'ny baiboly milaza papa fa io farany tsika zao zany io papa farany io anaty baiboly azavaiko rehefa aveo sety mihitsy ny zoka ato ny fahasahinany tsangana tamin'izany fahafantarana alaosaina ane zao e amin'ny efatra tolakandro zay ny tonga ao anatin'le studio miaraka amin'ny tony caméra tony tamin'ny 5 de efa vita ny décoration amin'ny efatra maraina vao vita ny tifitra maka an'le sary nefa telo minitra angamba sa 10 minitra ny zavatra resana amin'ny efatra toandro tonga eo amin'ny efatra maraina vao vita ary tsaika amin'ny fanainga totondry fa nany devoly io tonga mamena koty milamina ka izy nge kiaky manao milamina fa izy nefa tabataba eo lasa le izy amin'ny 5 maraina mivoaka ny radio de nalefa amin'ny any telefôna maitso firy hoany olona amin'ny telefôna amin'ny hafa firenena ozy matsy amin'ny pastera rina no mizery an'le izy tsy haitso ny kiako izy na firy fa karazany mpitenenana ny anglisy sy ny frantsay ihany ny eny de misy teny karana pakistanais sinoa Afrika Amerika Atsimo
botsiny ohatran'izany ny foko ao anatin'ny atiko izy hoe merci Jésus tonga any amin'ny olona ny fanambarana saotranao anamena fahefana sy fasahiana apôstôly anankiray miakatra sandoka apôstôly anankiray miakatra tena izy tonga de hoe tio mazava sa tsy mazava ny anao hira anankiray ndray tsika pastera para foreraka mazava meko anareo ny toko sy andininy rehefa avy eo fa iary itsanganitsika aloha
fanjakana ary le izy bibidia tsy misy eto ambonin'ny tany. Zany hoe io fahitana io zany sady vehivavy fiangonana no mitondra fanjakana. Azonareo ve? Tokony miavaka zany hoe ty fiangonana, ty fanjakana. Fa ny amin'ilay fahitana ty zany sady fiangonana izy ny fanjakana. Mazava sa tsy mazava? Azoazonao ve ny tiako lazaina? Lazahana hoe inona zany le fiangonana sady fiangonana ny fanjakana. Misy lohany sefo. Tena mafafy. Zay ny lazainareo, zay le izy. Fanjakana io. Ary ny lehibean'io mpanjaka mpanjaka. Manana ambassadeur izy, manana constitution. Ary zao tontolo zao tsy maintsy mifandray aminy. Ny mpanjaka rehetreto na silamo aza tsy maintsy makany manorika ny tany amin'ny farafaratsiny. Raha olona ambanimbany ny taloha moa zany fa zao efa ohatran'ny dia petraka ambony salama zao le rangaha dia ny ratsatondro ny sisa mivoaka eo dia io no roan'le président avy amin'ny firenena manitra. Fa amin'izao zany efa bonjour ny lehibe io tandroka dikany ino moa dikany tandroka teo mpanjaka tena tao an'izao arabaina mihoatra ny mpanjaka izy. Ka voalaza amin'ilay faminaniana fa na andininy faharoa afady ny voalohany asehoko anao izy ny fitsarana n'ilay vehivavy janga lehibe izay mipetraka amboniny ranomaro. Rano egal ranomasina na rano egal vahoaka. Ina hoe io fiangonana io zany mitondra vahoaka maro avy amin'ny firenena samihafa fiteny dominina ao anatin'io. Fatapatatrao hoe fiangonana sady fiangonana no firenena nefa manenika ny tany. Raha rano ny jerena. Fatapatatrao hoe iza zany? Fiangonana le lazainao teo ihany. Dominina amin'io. Io zany tsara ihany ampahafatana tonga dia direct pasteur aparana io. Tsisy idiran'ny fiangonana hoe batiste io, na hoe protestantisme io, na pentecotisme io. Fa io no lehibean'ny fivavahana. Apôstôly koa ireo ary manana fampianarana. Tsotra. Inona moa ny andro ivavahan'ny apôstôly tena izy tamin'ny voalohany? Sabata. Dia aladiny an'ilay anankiray ty mitsangana ty. Le lazaina hoe kara teo. Izay mivavaka alady zany dia zanaky ty. Azonareo? Na dia miteny ary izy hoe avy ao anaty baiboly ny alady dia hoe ao anaty baiboly fa tsy ao anatin'ny didin'Andriamanitra. Mazava sa tsy mazava? Raha vao miresaka zany nareo hoe fa hoana ny lavinareo ka anaty baiboly. Eny nitsangana tamin'ny andro alady ny tompo fa tsy ny solo ny sabata fa fandray amin'ny lalàny firavoravona. Dia fiangonana rehetra zany dia io mamany. Iza mamany? Io. Fa sisan'izay tsisy apôstôly zany tsony ao miaraka amin'io aladisy tio. Fa namany daholo io. Na le manao batisa sitrika ireo maramilany fotsiny io. Tsy rarahany io na asitriny na tsy asitriny. Fa rehefa minona ao aminy dia anazy. Izay hoan'ny mama no hoan'ny zany. So dobla fotsiny no hoan'ny mamany dia maninona koa ny zanany? Dobla fotsy. Mamelikely divay mamany dia maninona koa ny zanany? Fandraisana ve dia divay ny sotrona nefa fermenté alcool ka lazaina hoe ity ny rano Jesosy tompo fanekena vaovao mamela ny elikao. Satria mama mpamely inona? Mpanamboatra divay mihitsy sady mpisotro divay. Mazava sa tsy mazava? Dia mandeha tamboa efa ela nentin'ny olona tamin'ny fiangonana. Ka ilay izy andro fandraisana. Dia aty ariana aty mipetraka zany. Mbola tsy pasteur mbola tamin'izany dia maimbo alcool ao anatin'izy. Leo akaikety zany body manao zao hoe tsy le ty zany. Dia makao inona kely azafady misy fikana fa tsy le ty koa zany. Rehefa nandeha ilay fotoana dia nisy fandraisana. Dia tonga teo amin'ilay lehilahy ho alohako le mpitondra fandraisana dia hoy zao hoe
tena tovaika indrotronyla aniny reto dia efa lazainy fa rahany jesosy reto kosa tena manao tsinotsino raha range raha alikoly ange ny rahanao tsy efa maty anao zany mba alaina atao eny amin'ny institut pasteur ty ny institut pasteur alcool 90 degré ty olo ny rano ty olo ty teny rano jesosy mpamonjy nefa voalaza hoe tsy misy klema dia ho tsiratsirainao zany le izy mazava sa tsy mazava anjaranareo zany mamantatra fa toizana le vaky teny azavaiko le fahitana aitsika atao pasteur fatelo dia nentin'ny fanahy ho any anefitra aho dia nahita vehivavy nitaingina biby ty volonjaky feno anarana fitenenan-dratsy sady manando fito sy tandroka folo le tandroka ty zany le mpanjaka le volonjaky ty zany le capuchon inany anaran'le mirebareba be le ohatrany zazobla kely ohatrany misy ohatrany hoe manao soutien zany zala manao an'le anifa manao an'izao izy efa mandeha le ohatrany lavabe le izy dia misy ohatran'le zazobla moa ny anaran'iny manahoany momo manao pepe salam pepe dia mena be ny akanjo inona lokony ao filazana azy jaky raha dikan'iny ina hoe raha mpanao fanaty tsara izy dia zay nge mahatonga ny ato amin'ny fm fois ohatra tsy dia manao an'io izy tsy dia ny fm fois zany ohatra tsy dia tia loko mena zany efa tsy amolotra ihany ngam zay ka sy diso tsy fady akory le ina misy tao le manao loko mena fa rehefa mamaky an'io zany le olona tongato dia ohatrany tsy tiano azy le izy fa satria ohatrany hoe misy appartenance kely ohatra zany hoe ny mpanao baoliny frantsa fotsy mibahany na dia manga tsy maintsy misy manga sy mena zany dia raha manao maitso fotsy mena zany ao dia ohatrany hoe ekipa ny France raha misy manao raha misy vazaha zany manao akanjo maitso fotsy mena dia ozy tsika angamba nationalité gasy angamba iny dia ozy izy ny olona ty any zany hoe raha manao akanjo jaky fe zany dia namany dia ianao ihany ao mamaly an'izany fa tsy za mazava sa tsy mazava fa zanga tsisy lalàna te tsy mahazo manao akanjo mena mpamadika koa manao akanjo iny le mpamadika le milanja n'le raharaha iny inona daholo ny ataony iny mena dia ohatrohatran'izany zany hoe ny any sy ny aty zany rehefa manao akanjo mena dia resaka faty zay ny resahana ina hoe faty dia satria ao am-piangonana ny olona maty fahavelona manina ny olona hoe maty fahavelona velona izy fa maty dia anaovany zalahy le akanjo menamena be dika zany fa maty daholo nareo mazava sa tsy mazava ohatry ny hoe akanjo fanehoana fomban-drazana fa misy maty ao azonao dia menamena no anaovana ka raha manao an'iny izy ohatra tonga taty tamin'ny vehivavy dia nitafy lamba volomparasy jaky ndravaka volamena sy vatosoa ary pelina sady nitana kapoaka volamena teny tanany feno zava betaveta dia nizava maloto momba ny fijangajangana ohatry nyity zany le hoe le
leofina babilôna le reny mpanjangajanga zava-betaveta amin'ny tany ary hitako fa indry fa raha vehivavy leon'ny ranony olona masina sy ny rano martiro an' jesosy koa ka raha nahita azy dia gaga indrindra ay zany ty vehivavy ty fiangonana ty no namono an' jesosy leo any raha an' jesosy namono an' jesosy sady namono ny olony masiny jesosy ny fanenjehana ara-pivavahana dia tao amin'ny vehivavy io no potra voalohany mandraky ty any amin'ny andro farany lazany hoe zay tsy manana marika sisy amin'ny tany nakavanana amin'ny andriny dia tsy mahazo mividy tsy mahazo mivarotra zany hoe tsy maintsy makao aminy zany ianao vao mety hoe andeha zay zavatra zay fa raha zany efa tsy ao ianao dia tsy mahazo mividy tsy mahazo mivarotra ny fahafana rehetra ara-panjakana dia izy notsotrano azy niza miakatra tsy maintsy mandalo aminy toizana vaky tena aitsika zao andininy fahenina hitako indry raha vehivavy leon'ny ranony olona masina fa mahita document ngenareo dia mba jerevy kely a ny natao tamin'ny Luther mantsy a dia mopera izy tamin'ny fotoanany ina hoe mopera i Luther mopera izy dia nahitan'le famarinana izy nisy zavatra kely vitsivitsy hitany dia nitoriny tao dia nefa rano gadrainy aloha tamin'ny voalohany dia nampangininy tsy mahazo miresaka an'io dia miresaka foana Luther dia natao torture le fampijaliana reny maty amin'ny farany Luther, Calvin, Zwingli nahita zavatra tsy marina tao amin'ny fitondratena ary tsy marina amin'ny fahamarinana dia niala izy mba jerevy raha fa manana jery amin'ny YouTube ianao ataovy hoe Luther sy ny martyr ientsany zany mama mientsany ny torture ampanikeny hoe miala amin'izany Andriamanitra ao zany ianao fa ty hanino izy ientsany teny rery mamaky an'izany teny mangataka Jesosy mba tsy ho isy an'izao ntsony ary menazy farany ao amin'ny ao dia hoe zay tsy manana ny isa sy ny marikany sisy dia tsy mahazo mividy tsy mahazo mivarotra mety ho tanteraka ve zany engany tsy ho tanteraka engany ho tonga aloha rehefa mpakaram-badiny zanak'ondry amena ve matoko ny tompo miteny hoe paskara ihany a ho masina ianareo fa tsisy faharoa dikan'izany mety efa mba manimanitra lanitra manimanitra fiainana mandrakizay rehefa ho avy moa ny fahavary raha tsy fantatry ny olombelona fantatry ny biby fantany mahafantatra ny zava-boarin'Andriamanitra mahafantatra dia ny mpino koa mahafantapantatra ohatrany hoe misy zavatra ohatrany tehiseho izy zany etsetraetsetra eo ambany eo no misy zavatra sekrena voaka tamin'izany manao hoe aitsika pastera andiny fafito zao fafito fa enina aloha aritako fa indro raha vehivavy dia leoan'ny rano ny olona masina sy ny rano martiro an' Jesosy koa raha nahita azy aho dia gaga indrindra zany ohatrany teny izy zany hoe io ve ny mahavita zany andrekako tsy napoziko satria mipoziny zareo ve mahavita an'izany sa tsy mahavita fantandreo fa mercenaire tena enjan'ireo fovato reo aitsika zao aroa ilay anjely tamiko nahoana ny gaga ianao izao ilaza aminao ny zava-miafina ny raha vehivavy sy ny bibidia mitondra azy izay manando fito sy tandroka folo bibidia io ilay fanjakana ilay efa hita eo ihany ary tsy eo zao nefa efa niakatra avy any amin'ny lavaka tsy hitanono ka ho lasa amin'ny fandringanana ary ny monina amboniny tany dia izay tsy voasokatra amin'ny bokon'ny fiainana hatramin'ny fanonganana izao tontolo izao dia ho gaga raha mijery ilay bibidia izay teo ihany ary tsy eo zao nefa mbola ho avy indray azavaiko io manazava kely io le izay tapany vita tao amin'ny apokalypsa 17 teo zay efa nisy nampianatra mazava sa tsy mazava fa le fito mahavalo ny tsisy nampianatra raha sy tonga raha la Benjamina
azonao fa io resantsika io efa anatin'ny boky d'histoire religieuse, anatin'ny boky any amin'ny filozofia, anatin'ny boky anaovana théologie, fa le fito mahavalo vao tamin'ny 2013 ny tonga niaraka tamiko de tonga de faty hoe ty le fito mahavalo lehibe zao io miara mitotony zany oa ny apôstôly fito mahavalo any sy ny apôstôly mitondra ny fiangonana amin'ny fahamarinana hiakatra hitsainan'i Jesosy miara mitotony aorinan'io de tsisy papa tsony enjana benke zany mety isy papa tapa farany angamba tsy te halala fa zany zay voasoratra de io amin'ny papa farany tsisy tsony aorinan'io raha ny apokalypsa 17 ny resany io farany ohatrany hoe io zany no ahitan'ny Jesosy midiny any amin'ny raha ho any lanitra ka maniraka any anjeliny makasy makanao de hitan'le rahalahy io ary atao niakatra zareo mazava sa tsy mazava zay ny navoaka ny rahalahy Benjamina tamin'ny fotoanany hoe io farany le voalaza amin'ny baiboly le hoe fito mahavalo azy zany hoe fito ihany ry zareo azavaiko rehefa aveo kanefa niditra ihany ty de natao hoe fahavalo sady fito mahavalo azy de raina Jesosy toy izy navaky teny aitsika zao nefa indro ny hevitra izay misy fahendrena loha fito de tendrombohitra fito izay petrahany raha vehivavy ary mpanjaka fito ireo efa lavo dimy ary ny ray mbola eo ihany ary ny ray koa mbola ho tsy tonga ary rehefa tonga izy dia tsy maintsy mitoetra kelikely ary ny bibidia izay teo ihany ary tsy eo zao de izy ny namany fito mahavalo azy ka lasa ho any fandringana averenkena pasitera farany arao tsara le izy andininy fafily rehefa any teo apokalypsy toko fafito ambe folo andininy fafolo andiny fasivy amin'ny anaran'i Jesosy indro ny hevitra izay misy fahendrena ny lo fito de tendrombohitra fito izay hipetrahandra vehivavy ary mpanjaka fito reo oka le firenena zany amin'le tendrombohitra de firenena ray ihany fa mpanjaka fito zany hoe fito mpanjaka efa nitantana anio nanomboka tamin'ny 1929 nakaty 1929 makaty fito nanjaka teo efa maty ny firy efa tsy eo ny efa lavo ny dimy de firy sisa zany fa ny ray mbola eo ihany ary ny ray koa mbola tsy tonga ary rehefa tonga izy de tsy maintsy mitoetra kelikely de toizo ary ny bibidia izay teo ihany ary tsy eo zao de izy ny namany fito mahavalo azy ka lasa ho amin'ny fandringanana tsara le izy mpanjaka fito ireo zany andiny fafolo papa fito zany fa lavo ny dimy firy zany sisa raha 7 moins 5 firy sisa roa ary lavo dimy fa ny ray mbola tsy eo mbola tsy tonga fa ny ray mbola eo ihany ary ny ray koa mbola tsy tonga ary rehefa tonga izy dia tsy maintsy mitoetra kelikely tonga de mazakazaka tsika 5 plus 2 zany 7 de jerentsika zany ilay 6 mpanjaka fito io dimy lavo ny ray mbola eo ihany ary ny ray koa mbola tsy tonga ary rehefa tonga izy de tsy maintsy mitoetra kely lay fampitony zany niditra kelikely fotsiny de niala tsy maty fa niala velona izy ary le fahafito niala velona beno asaizy vetivety de niala izy ny démissionna de teo niditra efa fito niditra le anankiray fa fito le niditra zao io fafitony fafitony ihany io na de fa eo ary le anankiray naka récréation de fafitony ihany ty fa natao hoe mahavalo azy tokony fito firy le tendrombohitra mampiseho iny tandroka firy dimy lasa roa sisany tao de eo amin'le fampitony niala kely izy
dia niditra ny anankiray dia lasa fito mavalo. Zany hoe lasa valo zany tena izy fa le faminaniana fotsiny miteny hoe tandroka fito dia le valo tamin'le faminaniana io zany mbola tsy nisy an'izany fito mavalo azy zany a, mbola tsy nisy an'izany hoe tandroka mbola voatandroka ray fotsiny ary ny teo azo faty ta 1929 nakaty mafeno n'le fepetra le izy dia tonga ty amin'ny Benoît XVI vetivety ihany izy ny teo lasa dia nitsofiko ty dia natao hoe 7e ihany fa fito ihany ty fa fahavalo fa fito mahavalo azy. Diplomatika be zany le hoe tsy tokony isy fahavalo fa fito ny hita tao anatin'ny fahitana nefa nisy anankiray fahavalo dia nitononona ihany hoe fampitony ihany sy mahavalo azy ary le fahafito mbola ao mbola tsy maty fa tsy afaka miasa tsony be dossier be dia nampidirina ihany ty amonjy ny rehetra nefa tamin'izany iny tamin'ny taona 70 taorianan'i Jesosy no maminany araky ny fanamasina maherin'Andriamanitra io mpanompon'Andriamanitra apôstôly John amin'izao fotoana ifaran'izao vita zany io dia tsisy papa tsony tsisy tandroka tsony le anankiray ty aza nasesika fotsiny teo satria démissionnaire le anankiray tsy salama dia nitsaiko zay dossier amin'ny tany dia natao ihany fito fampitony ihany ty miditra ty fa natao hoe mahavalo azy efa ifarany aorianan'izay tsisy tsony dia zay nolazaina tao anatin'ny internet naparitaka amin'ny teny gasy teny frantsay dia teny ino koa anglisy espaniola dia ino koa reo hoe io papa farany aoriana io tsisy tsony dia manontany ny olona tena sira venareo dia mamaritra hoe vakio ny apokalypse fito ny tandroka fitonao fa misy anankiray to mahavalo azy satria le anankiray retraite forcé raha nahintsana zany Benoît XVI dia tsy mety satria velona izy dia tazomina ihany dia le anankiray ty zany ohatrany hoe mibaby azy Benoît XVI zany ohatra mibaby an'ity dia hoe fito ihany eny tsika efa ty babeko ty no mahavalo azy zay tsy prévu tamin'ilay fito amin'ny tendrombohitra tsy prévu tamin'ny le tandroka fito ihany ny prévu dia tahaka izany koa hitan'Andriamanitra fa tanteraka le tsy prévu any amin'ny zareo dia natao tanteraka koa le tsy prévu taty mazava sasy mazava dia lasa nasina le faminaniana hoa nefa Pasika 2012 hoe atao apôstôly ty mbola i Benoît XVI ny tao mbola tsisy problema mihitsy efa hosorana amin'izay za fa nilatsaka amin'izay le teny tompo hoe ohatran'izao ny anaovanareo amin'ny fanosokana niakatra tampiko ty dia za ao zany miomana ny Virgine dimendry miomana ny Virgine adala ny anankiray zay tratrany eo nataona reto international gasy zay olona vaovao président malagasy vaovao efa mipetraka tsara vita fifidianana voapetraka tsara manao fianianana amin'ny baiboly vitsivitsy ny andro aorianan'izay manidina makare dia ametsoodranoana ho lasa lavitra ny firenenao dia hoe zao fa maninona izy makany fa maninona izy tsy makany amin'ny hafa satria tia ny mpanjaka eto ambonin'ny tany mazava sa tsy mazava raha vao tsy mahazo agrema any miozongozona ny seza raha vao tsy tiandry zalahy dia efa tsisy hevitra raha vao miteny fotsiny mahasoso tsara nga le anina fa izy any tsaratsara ao korotanao ny seza ny tapao ny tombony dia fa greve eo ny olona fa sy midina raha tsisy afaka miteny ny olona raha vao io ny eo tsisy mazava sa tsy mazava mazava verana bava sa tsy mazava dia za zany amin'ny fahasahina nomeny tompo dia nitsangana hoe io tanteraka le fito mahavalo opa anie ny azonay tamin'izany opa teny gasy misy no teny vazaha tsy fantatra ny dikany amin'ny teny sinoa tsy fantatra ny dikany ty tamasany tongola ery zanaga eo halala volana eo misy araby mamaly avy any sy hala hery tsy fantatra dia amena foana tenenay amena ho anay avy amin'ny Jesosy amena ho anay fa tonga dia eo hoe tena niarak'izay zany ny ray Virgine dimy adala ny ray Virgine dimy endry any amin'le adala hoe
maro no very eto amin'le endry vitsy ny vonjena. Raha mba ao anatin'izay vitsy ny vonjena zay ianao, mamikira mamikira. Tsara ho anao tsy nivavaka teto androany mahafantatra an'izany. Raka hiala tsara ho anao tsy nivavaka fa niditra mahafantatra mandeha tsy mahavonjy anao iny. Voaka eto anao teo tena enjana le angamse teo le ramse manao costard bleu tena enjana. Za manao costard bleu fa ianao lasa enjana ny anao noho ny ahako. Mazava sa tsy mazava? Andositra anaty ranomasina ianao, any izy. Hiakatra ny tendrombohitra re, any izy. Hiakatra amin'ny ilitaona tsy ambikina vao mahita iny. Tsara ho anao raha tsy nakatika ka tsy meno. Tsara ho anao. Fa nefa avantagenao koa. Misy avantage kely zany. Izay mahalala ihany no mitondra ny fahalalana zany mitondra famonjena, fanapa-kevitra. Ny tsy fahalalana tozy ny tompo mahadiso hevitra ny olona ny tsy fahafantarany soratra masina na ny Andriamanitra. Indro ary ianao fa sokajin'ny olona mahalala amin'izay. Za kory tsy hoe fahamatotra ny tendanao na hoe manana hoe akorinao zay tonga aty. Fa iza hoe saotra n'Andriamanitra tonga teto ianao. Amen ve? Na eno n'ilay filazantsara. Za tsy afaka hibatanao atao anaty rano atao batisa. Fa zay miditra ao anaty rano izay sy pastirapara dia milahatra ny olona atao batisa. Rehefa tonga eo dia anontaniako hoe efa mino an' Jesosy ve ianao ka nandray azy tompo sy mpamonjy ny fiainanao? Ento. Mazava aminao ve ny soratra masina amin'ny ankapobeny? Ento. Manaiky atao batisa ianao? Za manao batisa anao amin'ny anaran'ilay zanaka ny fanamasina. Jesosy kosa manao batisa anao amin'ny fanamasina. Za any an-danitra amin'iny teraka izy. Ary vao may ratsy raha vita iny vao miala. Eto ary efa azo mazava le izy ialana ratsy. Vita batisa vao tena miala vao may ratsy. Ohatra ny hoe teraka ao maternité le madama. Dia ozy le zazy tahaka izay alesy tsy tahaka izay tsy teraka teo. Efa teraka izy. Lasa zaza maditra izy. Marary ny dadany sy mamosaka lasa zaza maditra izy. Dia ny dadany indray miteny hoe tera-baratra koa tsika ny teraka an'iny. Tsy hitan'ilay dadany izay ataony. Dia ohatry za koa zany raha mahita anareo lasa zany zao indra lahy iny inge tena nanao amenina be tao nefa dia lasa ve? Ahoana koa ary zany? Nefany impuissant zay amin'izay tsy afaka manaraka anao any zay dia mamatotra anao tsy afaka. Mazava ve izy? Mazava ve izy anabavy? Papa farany raha voasorana anaty baiboly. Firy ilay tendrombohitra? Firy ny tandroka? Tendrombohitra sy ilay tandroka 7. Dia avy eo maty ny 5 dia 2 sisa. Azonao? Dia ilay 2 sisa io izy volazantsika teo ilay fahafito farany i Benoît XVI teo dia avy eo tsy eo fa mbola eo dia nitsofoka ilay anankiray fahafito ihany fa nasiana hoe mahavalo azy. Io le hoe rehefa hitanao fa mitsangana amin'ny tempoly ny fahavetavetana. Io zany dia tandremo zay any atsimo za miverina ty tsony varatra za miverina. Io izy mitsangana io. Io nanomboka ny officialisé hoe oke ny lasa amin'ny lara miaraka. Oke ny vavy samy vavy. Ny kijilahy. Io ny tena ny officialisé fa taloha nahafenina fa tamin'ity navoaka. Hitanareo izy izy vakiny le fahavetavetana fandravana dia aza makany tsony miala tany. Efa izay le izy. Opa ho any azonay tamin'izany. Opa. Atsapa firy izay mivavaka maninona tsy ny anao ny ataoko ny ty ny anaty baiboly ty anako dia vakiko dia lazaiko aminao fa io mpapa farany. Izay ny anako. Mazava sa tsy mazava? Raha ty aminay tsy isy papa fa le anatin'ny baiboly milaza n'io aferanareo io mianjaanja ty hitan'ny olona rehetra amin'ny Facebook sy ny karazany nareo dia izay ny teny io farany. Faly ianao tsara farany ihany io. Tezitra ianao farany ihany io. Mazava sa tsy mazava? Sao dia mba manana fanantenana ny rahalahiko na ny avaviko dia makaina kely tsika. Inona fa izay ny hitantsika ve na?
le famantarana amin'ny farany zany dia hoe io le fito mahavalo io zany no tena famantarana lehibe indrindra. Io fito mahavalo. Misy anankiray zay koa zany tena rahalahy Benjamin no nanapoaka an'izay famantarana amin'ny fampianarana apostolika, tsy mbola nisy nampianatra zay moa izy mbola tsisy nitory, mbola tsisy nitory dia tantely izy no nazava. Raha anao iritsika dia mieritreritra nareo raha andeha hody satria miroro sasany latsaka 5 zao na mbola hijanona iaraka amiko eto na andeha kely fa misy vangina dia miverina fan'izay fa sy vohitra pastera mandram-pieritreritra kely. Dao indray tsika hiaritsangana dia anao hira ray.
tsara venareo ararotona ny andro azonao vatsoa fa miaratsy izao tontolo izao raha misy occasion ohatran'izao dia exploitena mafy mihitsy ny anarana an'la izy indre mandesa-kerinandro tsika no mivavaka na lahady na sabata ny sabata dia nataon'ny tompo hoe andro anankiray ny alahady koa andro anankiray fa mifanompoana azy zany dia ohatrany hoe lany ato le andro ny amin'ny lahady moa dia fantatrareo fa miditra amin'ny sivy mirava amin'ny 12 nareo raha sy diso a misafidy zany tsika ty zany misy anankiray keo tafiditra amin'le hoe fampianarana vaovao mbola tsisy nitory nefa ao anaty oly mazava ve tany mazanga izy ty ny seho any mazanga moa be telo lany mpaminany tany tamin'ny fotoanany dia ny ray tamin'izay a tena nahazo filazana vaovao mihitsy izy mbola tsy netiny olona zao mifanambarany manao hoe teny tamiko Jesosy fa ho faty aho dia hitsangana afaka telona mpihira lera namany io mpihira pasteur mpihira tsy taditiko ny anarany ijary velo mihira zany rahalahy zany mahafinaritra zany fihirany tena mirehatra be zany mitoroteny vonga zany le tenin'ny tompo ho faty ianao dia afaka telo andro mitsangana apôstôly ianao alleloia amen gorisaka to maskita maty tokoa lery za zany aty Antananarivo miresaka amin'ny ekipa tena marina ve zany fa mivoaka aty amin'ny gazety tena marina fa faty izy raha rivo izy maty tena maty mandehanao ahy ianao any amin'ny simple ohatrany hoe pino jereo mihitsy ka le izy dia nandeha le olona dia ahoana hitanao hoe tsy hitako fa le izy ingeo izy ao an-trano dia ny olona tia tokotany zany mihira miandry an'le fitsanganana 3 jours tovitovy amin'iny tompo zany tena tompo latsaka kely dia majuscule ny tompo fa ny azy le te kely za zany aty mety hoe tompo tena za mahafantatra hoe tsy izy le izy tsy possible fa mangataka aminao tompo ampiavaka ny tena izy sy ny tsy izy premier jour zany mihira ny olona alina faharoa alina voalohany andro faharoa alina faharoa andro fahatelo miandry amin'izay ny olona dia hoe tsy maintsy feno zany ny andro sy ny alina fahatelo nandefa tonga ny dokotera ny bemasy maty io izy izy fa tsy mivelona zany tsony raha amin'ny olombelona dia maty io dia ohatsy zareo raha amin'ny olombelona fa raha mitompo dia fo io dia efa tonga ny gendarme tsy maintsy alevony zao fa mitondra aretina amin'ny olombelona raha zay fa mitompo mitsangana io 3e jour andro dia miandry an'le alina dia maraina zany ny fo enjana le finoana inona moa ny amarity atsika n'le apôstôly olona natsoan'Andriamanitra dia mena fampianarana vaovao mbola tsy nisy tsy mbola nisy nampianatra tokoa zay la olo fa faty hitsangana ndre mandeha any nisan'izay dia Jesosy tapitra aza le andro tapitra le alina fo maraina ny olo 4e jour tsy nitsangana tonga be masy avy any miady ny olona tsy mandeha io fa mbola mety misy lavany tompo azy 4e alina tsy fo 5e jour 6e jour mibatainy zay raha tsy nitsangana rehefa sy tanteraka amin'ny faminaniana dia ozy ny tompo aza matahotra azy fa tsy avy amiko zany azonareo le izy maty le olona vaky le fiangonana tonga dia ozy mipino ndretra hoe la olo zany fa lasa fa za koa tsy hivavaka aminao koa za andeha hifindra fiangonana ho any apôstôly Benjamin ao azonao anao mahavandy avao maty Jesosy nampinonao zany afaka ianao Jesosy tsy teo taraiky ianao vita veloma tsy miverina tsony marina velo le antso natsona dia mena zavatra mbola afatra mbola tsy nisy mitondro Jesosy any ange nitondra an'izay natady aka amin'ny plasy nisy izy zany taraiky tao mampalahelo ty anankiray ty zany omeny tompo ohatrany hoe meny malalany zany na dia matory ary izy n'Andriamanitra mifinahitra point anankiray hoavany ty tao anatin'le hoe mbola tsy nampianatra nefa ao anaty baiboly
fakitsika ary ny ten'Andriamanitra. Apokalipsy 2 moa zany ny fampianarana androany. Toko fahaenina ambin'ny folo. Zao ny tenin'Andriamanitra. Fahitana tamin'ny Jaona apôstôly ty rehefa atao any amin'ny Patmos izy misesisesy be. Ny apokalipsy moa zany ny totaly kevitra iny dia ny toe-javatra, ny faminaniana ao anatin'ny apokalipsy dia ny toe-javatra hiseho tamin'ny fotoana ary miseho amin'izao fotoana manambara ny fiavian'i Jesosy na ihany koa faravan'ny tany sy ny lanitra. Ny amin'ny toko fahaenina ambin'ny folo dia fanambarana anankiray manana ny lanjany mihitsy fa tsy voadintsika zao androany zao fotsiny io fa ilay mbola tsisy nampianatra sy ny hevitra ilay tsisy nampianatra no nilatsaka taty amin'ny rahalahy Benjamina tamin'izany fotoana zany. Tamin'ny taona firy anao nanomboka nahainoana izy io? 2004. Tamin'ny 2004 tany mbola rahalahy Benjamina tamin'izany hoe mitoro teny amin'ny radio FM fois no nampianatra nyty tamin'ny mpianatra dia nitombo io zavatra io dia ampianariko anareo dia anjaranareo no mandray na tsy mandray. Raha tsy resy lahatra nareo aza torana vato ahako fa ianao tsy resy lahatra fa za resy lahatra amin'ilay teneniko dia tsy mety ka ohatra hoe toranao vato ahako. Ao ary toko fahaenina ambin'ny folo. Ny andininy voalohany vakiko. Ary nareo feo mahery avy tao amin'ny tempoly aho nanao tamin'ny anjely fito hoe mandehana ahidino amin'ny tany ny ao amin'ny lovia fito feno fahatezeranaN'Andriamanitra. Ny andininy faharoa zany misy an'ilay loza voalohany misy hoe vairatsy, hitanao io? Ary ny voalohany nandefa nampidina tao an-doviny tamin'ny tany dia nisy vairatsy. Ny amin'ny faharoa indray dia nalefany tao amin'ny ranomasina dia lasa rà tahaka ny ran'olona matiny ranomasina. Any anatin'ny YouTube sy ny any na hitanareo an'ilay efa be dia be ny tany Eropa sy tany Amerika nahitana fatina trondro mitsikafona avy any anatin'ny ranomasina any fa tsy voatarantsika manaraka eto zay. Aitsika zao pasteur. Ndiny fahaefatra dia ny loza fahatelo napidina. Ary ny fahatelo napidina ny tao an-doviny tamin'ny ony sy ny loharano ary nody rà reny. Ary nahareny anjely ny rano aho nanao hoe marina ianao ilay ankehitriny taloha dia ny iray masina satria efa ny tsara toy izany ianao. Dia ny fahaenina fa ny ran'ny olona masina sy ny mpaminany no nalatsa n'ilay biby io ka dia rà kosa no omenao osotrony ary tandrifiny ho azy zany. Reko ny altara nanao hoe eny tompo Andriamanitra tsy to marina sy mahitsy ny fitsaranao. Fafirintsika zao amin'ny andininy fahavalo loza fahaefatra ajanontsika io fa amin'ny andininy fahafolo ny loza fahadimy ary amin'ny andininy faharoa ambin'ny folo ilay loza fahaenina no tonga taminay dia azavainay tamin'ny fotoanany. Nahazo vava koa tamin'io tamin'ny rahalahiko sabatista tamin'ny nazavako an'izy io hoe vava zany dia mamaly fotsiny anatin'ny radio ty ala izy. Hitanao ny toko fahaenina ambin'ny folo andininy faharoa ambin'ny folo. Pasteur amenanao mivaky teny mandra-pahatonga ny amin'ny andininy fahaenina ambin'ny folo. Apokalipsy toko fahaenina ambin'ny folo andininy faharoa ambin'ny folo amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ny fahaenina napidina ny tao an-doviany tamin'ny Eufrata ony lehibe dia ritra ny rano nanamboarana lalan'ireny mpanjaka avy amin'ny fipisahany masoandro. Ary nahita aho fa indreo fanamaloto telo tahaka ny sahona avy tamin'ny vavan'ilay dragona sy ny vavan'ilay bibidia ary tamin'ny vavan'ilay mpaminany sandoka. Fa fanahany demoni ireo ka manao famantarana sady makany amin'ny mpanjaka amin'izao tontolo izao mba hanangona azy ho amin'ny adin'ilay andro lehibe n'Andriamanitra tsy to. Indro avy toy ny mpangalatra aho sambatra izay miambina ka miaro ny fitafiny fa ny rao mandeha mitanjaka izy ka hita ny famenarany. Ary nangonony ho any amin'ny tany atao amin'ny teny Hebreo hoe Aramagedona ireny. Amen. Enjana be ny fanambarana
ao anatin'ny loza fahenina no resantsika eto. Miafara any amin'ny fandravana nefa le izy mbola le loza fahenina fotsiny. Fampitohy tsara nefa ny fahenina sy ny fafito. Fa ity le fahenina ity no ny sotomana manginy tompo anay sy nanazavana an'le izy hoe vakiko amin'izay ary le izy arao tsara mivaky teny. Ary ny fahenina, loza fahenina zany. Napidina ny tao andoviny tamin'ny Eufrate, olo lehibe dia ritra ny ranony anamboarana ny lalan'ireny mpanjaka avy any amin'ny fiposahan'ny masoandro. Ary nahita fa indreo fanahy maloto telo tahaka ny sahona tamin'ny vavan'ilay dragona sy tamin'ny vavan'ilay bibidia ary ny vavan'ilay mpamina ny sandoka. Stop. Aza vaikeo. Ty zany ohatrany hoe politico stratégie be izy sady misy fanahy ao anatiny. Eny tsara ako a, mahino tsara ve nareo napavy. Nahita zany apôstôly Jaona nalain'ny tompony fanahiny ohatrany anaty alainy le fanahy dia entiny makany dia tonga tany izy dia nahita hoe ary ony Eufrate ty. Dia gaga ihany izy fa ritina le ony Eufrate. Maninona le ony? Ritra. Ka ny antony andritana azy dia anamboarana ny mpanjaka avy any fiposahany masoandro. Zany hoe rehefa ritra io zany dia afaka makaty andrefana ny mpanjaka avy any fiposahany masoandro. Fa iza le mpanjaka avy any fiposahany masoandro? Ny sinoa aziatika. Tamin'izany fotoana zany reto ny mahery indrindra, ny Amerikanina, ny Frantsay sy ny sisa. Reto indray ny avy any amin'ny atsinanana. Raha le tena atsinanana ny jerentsika. Sinoa, Japon, Inde, Chine, Japon, Inde. Manaraka ao ambadika ao ny tena isan'ny mafy indrindra fa tsy dia mitovitovy endrika amin'izareo dia ny Sovietika. Ary ao ambadiky ny Sovietika ny Korea anankiroa. Dia ity renirano, ohatrany ity zany le renirano dia ato no andrefana, ato ny atsinanana. Ritiny ity dia ho aty andrefany reto. Tamin'izay any teny rantadidin'ny pastera hoe pirofo fa maina io ka epitany avy any atsinanana. Dia ny tena grave indrindra rehefa ho tanteraka izao no lazaiko izao dia hipoaka io. Inona no lazaiko? Ikambana ny Corée du Sud sy Corée du Nord. Raha mikambana karakarao ny akanjo. Tanteraka izy zao. Kely sisa. Ohatra ny ikambana izy eo amin'ny Jeux Olympiques Aziatika. Ikambana. Reo zany, eno tsara. Aty andrefana zany misy any Amerikanina sy ny kakaza. Dia ity ony Eufrate ity ony lehibe. Aty andrefana ny tandrefana rehetra. Fa raha geografia ny jerena dia Turquie no tanàna firenena akaiky ny renirano atao hoe onino izy tao Eufrate io. Turquie zany ny firenena ifanatrika amin'ny Russie. Nefa Turquie naman'ny Amerikanina. Raha vao mikitika ny Turquie zany ny Sovietika dia avy ny Amerikanina dia do. Izao ny zavatra nitranga. Nanomboka ny nahita ny lalana fialana amin'ny fahantrana ny sinoa. Amin'izao fotoana izao izy efa isan'ny firenena 5 mpanan-karena indrindra eto ambony tany na ity na le teknôlôjia na vahoaka. Dia ny zavatra nitranga. Nalefany zareo tsy moramora ny entany. Alefany etỳ Eropa, any Amerika. Akanjo ny voalohany. Jereo kely le akanjo akaikinao raha tsy mahadiny Sina iny. Izy satria izy mahadiny Sina daholo. Tsy eto Madagasikara ihany no mahadiny Sina fa manerana ny Eropa ray manontolo, Amerika
korotana lolony amerikana satria misy madiny sina tsotsotra ho an'ny olona tsotsotra ary misy madiny sina haute couture mifampitady amin'ny ny frantsay sy ny italiana sy ny amerikana voraka ny lohany vetivety eo tobaka ny elektrônika avy any sinina madiny sina daholo ny ordinateur taloha Japon daholo nanao azy dinganiny zareo le izy amin'izao fotoana ilazan'ny apôstôly n'izany zao près ny tatsinanana hiady amin'ny tandrefana izany hoe iaepitany le ony ahoana mahatonga ny teny amin'izay ity Turquie ity dia président Turquie Erdogan ny anarany io Erdogan io kôtikôtin'ny sovietika ny fony anankiray efa any fa ny ray sisany aty raha vao lasany sovietika io Erdogan io ritra ny Union frate trambikina amin'izay ny sovietika sy ny sinoa ny japonais sy ny karana ary ny Corée du Sud sy Corée du Nord potika vetivety zao tontolo zao fahenina io loza fahenina tatao ambony lohan'ny olona tatao ambony lohan'ny olona Corée du Nord tsy manana ina ny matière première ina dika matière akora tsy manana akora fotsiny anaovana bombe atomique lasa manana izy firenena mahantra Corée du Nord namboamboarin'ny Corée du Sud sy sinoa teo izy dia navita ary ataony langalanga mihitsy ny azy hoe vao mihetsika nareo amerikanina dia tifirinay mangovotra ny amerikanina nefa le firenena koreana tsy lehibe ohatry ny Antananarivo kory atahorana io rahalahy atahorana io any ny poka poka any tsy any poka ihany io jereo tsara nke ny sokatra masina amin'le faminana iny jereo tsara le loza fahena pastera miara-mamaky tsika pastera andininy apokalypsy toko fahenina ambin'ny folo andininy faharoa ambin'ny folo aleo vakiko hitanareo ary ny fahenina napidina ny tao andoviny tamin'ny Union frate olo lehibe dia ritra ny rano anamboarana ny lalan'ireny mpanjaka avy any amin'ny fiposahany masoandro ary nahita fa indreo fanamaloto telo tahaka ny sahona avy tamin'ny vavan'ilay dragona vavan'ny bibidia vavan'ilay mpamina ny sandoka fanany demonia ireo ka manao famantarana sady makany amin'ny mpanjaka amin'izao tontolo izao mba hanangona azy eo amin'ny adin'ilay andro lehibe n'Andriamanitra tsy toa le fanahy anankitelo voalaza teo vavan'ilay dragona fanahy ratsy io zany devoly vavan'ilay bibidia Vatikana le tadidina olo amin'le 17 mitaingina ino taingina bibidia fivavahana katôlisisma samy manana sarina voasikotra tatsinanana rangaha be takolaka be zay fantatrareo le be takolaka be be kibe botaba neny tatsinanana neny tandrefana ray vehivavy fanahany zany amin'ny tatsinanana iny lasa amin'ny bota daholo ny aty an'ny andrefana lasa amin'ny madama daholo marina ihany le hoe vitsy no vonjena marina ihany mitsoromen ohatra raha amin'ny apokalypsa 12-13 miteny raha tsy mikohaka amin'ny sary ny bibidia io nao tsy mahazo mividy tsy mahazo mivarotra tsy maintsy manao bonjour sary ny bibidia ny adventy miaratsiny amin'ny adventy isan'ny tsy naresy isan'ny sitomako ny dadako tao zany ny adventy ony zany ainao modikazay adventy zay ainao adventy tsy hoe advaventy fa adventy ainareo ny dikan'izy tonga zany le pastera mampianatra ianao anaka tena formena mihitsy fa alefa mianatra any amin'ny université ambony mafinaritra azy zany mety aminao zany tena mety am nao nga ty théologie tena baiboly ny tiako aloha fa théologie mbola tsy hitako baiboly ampianarina tanao ity bibidia ty dia ianona zany le resantsika io fa ny sary ny bibidia amerikanina tanao izy le hoe miorona be ny amerikanina le manao hoe amerikanina moa tsy manao an'izany zany rehefa miteny moa izy tsy zany hoa io zany mbola tsy mahay fa tsy amerikanina ho an'ny sariny fa ohatrany hoe Madagasikara dia omby ny sariny
frantsa akolany sariny zahira omby egla sy ny karazana fa maninona ny lazanareo amerikana nefa ny amerikana biby mitovy amin'ny firenena rehetrarehetra ihany fa ty firenena ty bibidy dia tia ny sariny madama be ohatrany hoe logo azonao ka raha vao tsy mekoaka amin'ny logo ianao dia tsisy dia iny zany no nanavoaka ny rahalahy benjamina hoe ay le sariny bibidy tsy amerikana araka ny ady vaventy zany fa ilay vehivavy arabainy isaky ny mandeha tamin'izany fotoan'izany mbola vitsivitsy ny sariny vehivavy dia namoaka tamin'izany paster parara tadidina hoe ho hitanareo anefa isaky ny sakely-dalana io any arina any dia iaraban'io daholo io isaky ny sakely-dalana ka tsy efa zany fa zao le izy maminany iny rahalahy benjamina io mora fantatra zany le izy dia dikan'izany hoy aho tamin'izany ho arahany isaky ny fokotany io aoriana kely aho satria ny fiangonan'ireo isaky ny fokotany misy azy ka rehefa maneno le kitiktakdo kitiktakdo azona hitanao le ry amin'ny totobatiny andohalo ry tena eo arabary madama vola eo ihany venao e ao anaty baiboly nefa ny ratsy mekoaka amin'io ty fafana amin'ny fahatongavan'ny fanerenana io mana tena sady mino ah fa hisokatra ny lanitra dia ho avy Jesosy Kristy mba tsisy oveza izy arana nambaraka amin'izany araka ny fitarihan'ny fanamasina fa tsy teolojia zany fa eo na dia matory ary ny malalany domaine avoaka le izy tratra soviétique tsy amerikanina fa madama be mazava sa tsy mazava zalahy manambady vehivavy dia vehivavy ny zalana sy ny arabaina eo elahy mazava sa tsy mazava mazava izy ena mazava izy zany hoe raha marina ary ny tenin'ny rahalahy benjamina hoe anerinany io dia isaky ny sakely-dalana dia dikan'izany ho fantatra amin'izay zay tsy mekoaka tsy miaraban'io mekoaka zany manaja an'io azonao dia ho fantatry ny président fokotany dia ho fantatry le komity ny fiangonana ny FJKM azy efa nanariny maiza azy efa miaraka aminy azonao efa betsaka ny fiangonana FJKM manana sariny madama ay zany tsy ho tanteraka eo fa aminanina dikan'izany tsika izao zany rahalahy azo lazaina hoe efa any amin'ny loza fahafito na hoe anjomara fahafito ny ao amin'ny fahaintsika ao amin'ny fahafito ao dia tika hoe vita ny andrasana zany zao anabavy ny andrasana dia hidéclenchean'le hoe tsy maintsy mivavaka amin'ity amin'izay miaraba n'ity azonao dikan'le miaraba mivavaka aminy fa tsy le hoe bonjour toi azonao raha mbahiny le sarivongana raha mbahiny mantsy hoe tu es toujours là bonjour comment ça va fa mikoaka miaraba zay ny lazay baiboly edina ialan'izany ianao eo ihany io tsy te halala ianao eo ihany io miditra batisa ianao fa matahotra fa tsy mino tsara eo ihany io miditra batisa ianao fa mino tsy rahalanao ntsony io miditra mifanamasina aminao tsy afaka io rahalahy maninona izy tompony tsy mampianatra azy ohatran'izao satria fantatra eo zany fa mity fiteny izy dia aolana le izy aolana dia ireo moa saron'i Jesosy maninona raha ny dadafaranao natao eo mpamonjy anao ve dia eo 24/24 dia zay mandalo mijery azy ohatrany hoe tsiratsirainy ao aminy aho zay le izy hoe eo tsiratsirainy viravirainy raha ny martirany tamin'ny 29 mars 1947 no atao an'izany tezitra daholo ny gasy fa eo ana martiranay nataonao an'izany mba farafaratsy mba amin'ilay tenue de combat iny izy no atao eo fitily anankiray ty tena le dia tonga le olona mijery azy comment ça va dia mamaly izy tena kaole tsy afampidino tena eny le atao hoe tsiratsirainy mazava sa tsy mazava aitsika zao ny onona ofrata
na hoaiza zany na hoaiza, na faly na tsy faly, na mandrava trano, mandrava andro, na makaiza miaraka ny lasa ny vavy samy vavy sy ny alika sy ny olona sy ny ninona taony aho, tsy maintsy tanteraka ny famonaniana, tsy maintsy tanteraka ny famonaniana. Amen ve? Ka eo amin'ilay loza faheniny tsika zao, onony Eufrate ritra, efa mifandrangitra ny tatsinanana sy ny tandrefana. Jereo nge ny herin'ireo ny abetsaky ny olona asesitsika avy any atsimo, Inde, Japon, Inde zany zany dia misy Indonésie koa, dia Japon miakatra Chine, Sovietika, betsaka noho ny aty amin'ny andrefana raha nisan'olona, ary ireo manao tera bitro, mpanan-karena be daholo ireo. Raha ny finansan'ny Sovietika mahazaka ady mandritry ny taona maro, finansan'ny Chine mahazaka miady taona maro, ny fitaovam-piadiana farany dernier cri raitra indrindra ny Amerikanina koa manana. Dia raha mamaky momba ny ana psychopolitique ireny dia milaza ny mpanao gazety hoe ohatra ny midina ambanimbany kely ny fahavitrihan'ny amin'ny tandrefana anabotsina satra eo anatrihan'ny tatsinanana valiny nahoana ritra ny on'ny Eufrate. Maninona ny avy any atsinanana? Iapety izy. Rahala Benjamina ny meny tompon'izay varahontsana ny mpino tamin'izany. Marina ve io rahala Benjamina? Ela velona ianao dia mahita an'io na marina na tsy. Izay foana ny resaka ao amin'ny ONU amin'izao fotoana izao, ohatra ny iny filaza azy nerf de guerre moa mietsika ry zareo, efa miverifie fitaovam-piadiana daholy na Sovietika na Sinoa na Corée du Sud sy Corée du Nord na France na Angleterre na Allemagne na États-Unis sy izay rehetra miaraka aminy. Izay io. Raha tonga zao ianao na ensport na nitaritin'olona ka tsy neverina hoe zay nitoriana fa zay nitoriako, dia ataovy hoe mety aminao. Raha ohatra tsy mety aminao fa sao dia mety mandaingy koza ianao na hoe misy zavatra hafa, ina moa no azo atao? Tsy tafaradalana fotsiny tsika fa mifaminaniana tanteraka ihany. Io zany ny sariny Bible Vatican, sariny vehivavy. Madagasikara firenena sariny aomby. Zay neny vazaha firenena sariny akoholahy, etsetra neny Sinoa dragon. Iny biby iny ny ao anatin'ny baiboly hoe ny sariny biby dia vehivavy. Iny ny logo azy. Naiza le anao. Tany za moa le manao missionnaire reny dia mandeha amin'ny faritra amin'ny RN route nationale. Jereo tsara ny fitombony ny sariny biby amin'ny RN1 vao miala eo meritsy atosika ianao dia efa manisy 1, 2, 3 isaky ny miditra tanàna, voaka tanàna. Amin'ny RN4 makany amin'ny tany Tsilamo vao miditra tanàna dia izy, mivoaka tanàna dia izy. Any Amboromalandy manomboka tsisy izy, satria mitsangana Silamo izay tsy mila an'io, mbola manao negosy izy. Makany amin'ny faritra RN2 Tamatavy, makany amin'ny faritra samihafa, any izy. Any ambanivohitra be any ary ajaina mihoatra ny ray aman-dreny. Tsy zany namorona azy fa faminaniana. Koa hoe mantsina hoe raha niseho zany tamin'ny taona 2004 ilay izy no resantsika. 2004 tsika zao. 4 taona zay ilay izy. Eny ny olona rehetra eran'izao tontolo izao isany lazaiko zany. Ary betsaka ny tonga saina ny amin'ny fampianarana meny tompo antsika. Fakisiny amin'ny toy ny teo dia mijanona antsika. Afitsika zao pasteur. Apocalypse 16:12 ilay loza fahenina hoe ritra noho ny Eufrate. Eo amin'ny andininy faha 7. Fa fanahy ny demonia ireo ka manao famantarana sady makany amin'ny mpanjakany izao tontolo izao mba hanangona azy amin'ilay ady n'ilay andro lehibe n'Andriamanitra. 15. Indro
avy toy ny mpangalatra aho sambatra ny miambina ka miaro ny fitafiana fandrao mandeha mitanjaka izy ka hita ny famenarany ary nangonina amin'ny tany atao hoe amin'ny teny hebreo Armagedon reny rahalahy amin'ity loza faheniny ity no mipotra mazava fa ho avy Jesosy Kristy tompo amin'izao fanazavana resako teo zao tamin'ny 2004 mivoaka firy taona zay ziny 14 taona 14 taona mbavabasiny tatsinanana sy ny tandrefana ary eo ny tompony teny hoe sambatra zay miambina ka miaro ny fitafiana inona io fitafiana io batisa manarak'izay fandrao mandeha mitanjaka izy ka hita ny famenarana ary nangonina ho any amin'ny tany atao amin'ny teny hebreo hoe Armagedon ireny sambatra ozy izy indro ho avy faingana zany hoe efa ho tonga amin'izay hoe izy asa baiboly dia milaza hoe raha tsy afoezina io dia tsisy inona zany hoe raha afoezina io dia eo amin'ilay loza fahenina raha afoezina satria efa ao anatin'ilay loza fahenina raha afoezina zany hoe raha mipaika any amin'ny loza fahafito zany dia hoe tsisy hovondrena tsosy mety hopotika ny olona dikan'izany manany heritreritra ny tompo mijery na mbola ilalao ianao feno ihany ny fepetra ivavaka ianao fa salatsalana feno ihany ny fepetra atao batisa ianao hitafy an'i Kristy feno ny fepetra fa ianao voavonjy ny tena mahatonga ny tompo miteny hoe torio apôstôly Benjamina aza fenina tsoa fa tonga dia alefaso dia ho iaho hoe eny tompo na le hoe paska ray ihany aza misy famatonga zao faminanina teo hoe ray ihany ny paska manatrika amin'io feno herinareo tsisy paska tsony orinan'izay amin'iny taona iny raha filaza azy fa fieritreretanay azy dia hoe io le ho tenen'ny Jesosy tsy hinana vokatry toy ny voaloboky tsony aho mandra-pahatonga an'izay vaovao aminareo dikan'izay eo le apôstôly vaovao avy aminy eo koa le apôstôly tsy izy avy aminy ihany koa mahafantatra izy mahafantatra azy hoe rehefa tonga ty fito mavala azy dia mipotsana avy ato maina ny Efrata vao mitsangana ny firenena tatsinanana pilebaka azy ny apitsony tsy fantatra hoe viny tompony tompo fa hoy izy hoe raha tsy hafainganina zany dia tsy voavonjy tsika dikan'izany mety tratrany asa ady mety tratrany fiamorana no ny tahotra mety tratrany fiamorana no ny tsisy vola mety tratrany fianogana no ny fanenjehana asa tsy fantatra fosiny afoezaingana afoezina ve le masoandro iny le tontolo aty ambonin'ny tany ny afoezina fa masoandro mandeha amin'ny toriny 24 heures sy 24 heures ihany ny alina 24 heures fa le fiazaka zany atateraka ny le famonjena izao iarahantsika eto zao zay na tonga vanity ary zay mampatahotra anao hoe fa elany tsy nampianatra an'io pastera na feniko tao anatin'ny lohako tao oka tompo oka fa sao dia mandositra ny olona tsisy mivavaka oka tompo paska ihany amin'ity ray taitra Jesosy tsisy tsony zany famindrapo hoe zay tapaka tsy tonga teo zany tsisy zay maloto apaty zany mety misy fomba tenen'ny tompo hoe zao anaovana azy maloto avy ny teraka zao anaovana azy satria pipiny ihany le teraka itseritreritra hialaka avianao marina io mialaka avanana ianao marina io tsy te halala ianao marina io hibebaka ianao marina io ka tonga eto androany dia miteny aminao hoe
raha tsy mivavaka tsononareo dia miteny fotsina hoe verimaina koa zany le nampianatra anareo zay ny lazaina reniko manany any fotsiny io so reraka fotsiny lasa izy nandeha takizay na vita fandarana hafa tany anina tompony fanapa-kevitra ao ianao rahalahy tompony aza menan'i Jesosy ny fonao raha ohatra ka misalasala ianao matahotra normal ny matahotra mandositra fa za kosa miteny hoe raha matahotra ianao dia atoloren'izay nilazany ny faminaniny iny ny fiainanao Jesosy miteny an'iny dia izay menony iny arovany amen ve fa tsy le miteny indray ny antosirana fa le miteny no atao fiarovana lojika beza rehefa ny zaza maditra rehefa tenenin'ny dadany dia mandositra fa ny zaza eny rehefa tenenin'ny dadany dia miteny dada oka zay tsy anotsony tonga amin'izay tsika izao hoe Jesosy oka zay tsy anotsony zay ny endry ary ny filazany tsara mampahendry mampamilamina tsara tsy mifitavan'olona ny famonjena fa zay tonga amiko tsisy lavina raha miaiky ny fahotanao nao matoko sy marina izy fa natahaka ny jaky aza izy fahotanao entinao io ho fitsiny tahaka an'ireo mpanala tsy maintsy olona madio sady feno hery sy ositra mandova amin'ny fanjakana Andriamanitra satria ilay miantso atsika feno hery sy fahefana Jesosy nomena avokoa izy rehetra na any na ty zay voaiko dia mivo zay dina dia mivo zay diko dia midy zay voaina dia mivo androany izy la olo mivo amen ve androany misokatra io raha resy lahatra amin'ny finoana ianao ndao tsika nompo ny tombo iaraka ameko zavatra anankiray nareo enjany zany tamin'ny 2010 sa 2011 faraparan'ny taona 2009 fivadika 2009 nahazo teny ny fiangonana zahako zany manao hoe anaka misy ororotany mafy amely ny firenenao raha mitona ny firenenao io potika ianareo faminaniny zany teny gasy raha mitona ny firenenao io potika ianareo fa indro ombanao sao ataonao mandeha any ianao mivavaka amin'ny fotoana fanaovanao azy atsoy aho dia aviliko eo mbola lavitra le firy le datiny iny fagapagany 2009 aviliko io izy tsy niteny izy hoe oviana tsy niteny izy hoe aiza fa niteny tamiko izy hoe mivavay ianao amin'ilay fanaovanao azy zany hoe fantatr'Andriamanitra zany fanaovako vavaka dia nivavaka amen ve tany Majunga zay mivady tamin'izay dia za hoe tonga le fanaovako azy dia nakaty Antananarivo aho satria ozy ny baiboly eo amin'ny fanaovanao azy dia Antananarivo dia nivavaka tao amin'ny radio FM foaza amen za rery mahafantatra fa maramilako amin'ny radio FM foaza malala ny antony ivavako eo fifafatapatatra zareo rehefa miakatra salamizay ao dia hoe te hampahery saika dia nivavaka rahalahy manangatananao anatin'le studio kely Jehovah ianao no niteny fa raha mivavaka dia avily mangataka amin'ny famindraponao fa olona ihany any teneninao an'izany mety misy fantatrao mombana fa mangataka tompo amarino fa mamindra fo ianao amin'ny Madagasikara satria toi vita le vavaka amin'ny 12 alina vita mivavaka amin'ny 12 sasany io velomiko ny tomobile amin'ny 9 maraina tonga ny Majunga za mamoa mivadika pampam ozy mivadika taizanao Antananarivo mivavaka mandainga zanao telefone Antananarivo zao anao zao dia tonga za reraka ny ville izy tany Haïti jerevo ny tobo hoe tremblement de terre ororo tany Haïti 2010 dia jerevo ao ny zavatra saiky tranga teto
fa ny fm foanina hitan'la izy voalohany avy amin'andriamanitra ka nyteny hoe zao ihany ataonao de mivily io de mivily la izy lalahy tsy hoe inontsika amin'le ity fa mihitanao trano be ohatra nilitaonina io miotsaky misy misokatra ny tany de lasany le tomobile sy le olona tomany a nahita azy sotra fa tsy mihoatra no fa aisianina fa olona mitovy am fa ianao ny teny hoe mihaino anahy ianao de mivavah de avily de misaotra fa navilinao le izy androany a mangataka amin'i Jesosy mba hivily any aminao ny famonjena mba hivily any aminao ny famonjena mba hivily any aminao tsy le fianjerana tsy le fianjerana ny tonga any aminao fa le fitsanganana le fandresena avy amin'ny Jesosy mitsangana tamin'ny maty ho an'i Jesosy le mitsangana eo anatrehan'Andriamanitra manamboatra fitoerana ho anao mba ho anao zay fosiny tompo mivavah ianao de tsy hirodana mivavah ianao de hitsangana alleluia amena tsy navoaka firy tsy navoakako misy zany resaka zany fa ohatrany hoe ny FM malala azy tsy mipoerapoera zay fa hoe zany le izy fa zany le izy zany ny ato amen ve zany no apoka ny apôstôly manomboka zao de apokako amin'ny radio sy amin'ny télé mandritry ny ray volana arak'izay tarihan'Andriamanitra eo zay fidonany fa rehefa voavonjy misaorany tompo mahato anao Jesosy mba tsy hatonga anao faty amin'ny rivotra mipotika sy ny de maty izy de nitsangana raha mino azy ianao ka manolo tena ho azy mandray azy ho tombo sy mpamonjy ny fiainana manokana de latsaka ao am-ponao sao eo anatrehan'ny tompo ianao ohatrany tsy nanota diovina tahaka ny jaky de diovina amin'ny ran'i Jesosy de mifijerin'ny tompo anao tahaka ny oram-panala tahaka ny tsy nanao an'izany ratsy zany ninona nataonao tany ka tena mino an'i Jesosy ianao tsy hoe matahotra fa ho avy ny farandro misy amin'olona fa le hoe sao de very ianao ka mibeba satria ozy ny tompo hoe zay mino sy atao batisa no vonjeny fa zay tsy mety mino elohiny izy lay amela elo ka miteny hoe elohiny raha tsy mino ka hoe amantsy anao ratsy kokoa maheno nefa tsy mino safidy iny noho ilay hoe tsy naheno de tsy nino Andriamanitra tsy mijery ny andro tsy fahalalana fa mandidiny olo ibeba fa naheno ianao androany hoe tianao Jesosy amen ve proof lehibe ampy ampibebaka ny ralahy zany andray an' Jesosy ho tombo sy mpamonjy ny fiainana manokana proof lehibe mampanakaiky ianao an'Andriamanitra ny fitiavan'i Jesosy hoy aho hoe manomboka za mitory an'ity hoe apôstôly fampianarana vaovao fampianarana mbola tsisy nitory nefa anaty baiboly de hoy aho hoe mihetsika ny masinina ny an-danitra hatozy sy hatateraka an'io amen ve za tsy hiteny hoe ny zavatra hitranga fa izy zavatra ho ataon'Andriamanitra zay ataon'Andriamanitra zay de ho anao ho famonjenanao tsy manala ny firazanana ny tompo tsy manala ny tsy fahalalana na fahalalana hoe olona manam-pahaizana de lasa vendrana be za rary misy olona manam-pahaizana fa mifahotanao mielokao izay mahatonga azy tsy mihaino anao no resantsika eto tamin'ny mihetsika ny masinina ny lanitra asa mety misy ohatsika nao anankiray fa ohatrany eo le
masina zao hitan'i Jesosy tany an-dalana. Rehefa nandalo tamin'ny tanàna izy dia raha Baiboly moa jerena dia matondra olona be dia be izy, mahafinaritra ny olona miaraka amin'i Jesosy. Dia nisy vehivavy marary mafy nandalo fa tsy nakasika an'i Jesosy izy, dia narary mafy izy. Dia fantany hoe raha vao mahita an'i Jesosy, raha vao makasika an'i Jesosy dia sitrana. Ny aretiny raha vehivavy nefa ny mahampamenatra azy, fa nisy hery tonga tao amin'ny tao dia tsy navelan'ilay hery izy hoe ozy izy nisokatra masina, ary dia nitsangana raha vehivavy dia nisisika tao amin'i Jesosy. Dia nisy teny ohatr' izao ao anatin'ny sainy hoe na dia ny lambany fotsiny ary voakasiko dia sitrana. Misy fotoana tena sarotra mahita an'i Jesosy. Mety asa ny manangejan'io, mety foko, mety fitaizana. Misy fotoana tena misisika, misy fotoana tena malalaka. Nisy vehivavy koa nentina avy any tratra nijangajanga olona tanana, nakapoka tery amin'ny arabe tery miaraka amin'ny olona rehetra, hitan'ny olona rehetra vehivavy janga io. Hotorahana vato satria izay ny lalàna tamin'ny fotoanany hoe izay tratra amin'izany dia torahana vato maty eo mandra-pahafatiny. Kazo Jesosy nandalo dia nahita ilay hitoraka ilay olona dia nijanona izy okaloha. Dia nisy zavatra nisoratany izay tsy nanota taminareo izy aoka hitoraka azy. Dia nisy zavatra nisoratany teo amin'ny tany. Dia hoy ny mpandinika Baiboly hoe ny anaran'ireo olona niaraka tamin'ireo no nisoratany Jesosy. Dia izay tonga nijeren'ilay izy dia nemotra moramora. Izay na tonga ny mpandinika hoe nahita ny anarany tao izy dia niala. Izany hoe raha be dia be izany ny olona saika ino misy tao hitoraka azy vato faty, dia samy nahita ny anarany teo hoe izay mbola sy nanota taminareo hitoraka azy dia niala ilay olona. Dia Jesosy mbola tsy nitoraka azy, tsy mbola tsy afaka hitoraka azy na dia mpanota ary izy, fa hozy izy hoe izaho koa dia tsy anameloka anao. Fa amin'izao sisy izao kosa izaho manao tsony. Tsara ho an'ilay vehivavy iny nahitan'i Jesosy teo ka ny anaiky hoe eny tompoko tsy hanao tsony. Ratsy ho an'ilay vehivavy niona tamin'i Jesosy teo ka efa vonjena dia nandà ka lasa. Androany dia miantso anao aho, resy lahatra apôstôly ary tsapaky ny fanahiko, fa mihetsika ny masinina ny an-danitra, ny procédure amonjena anao. Ary tsy tiany Andriamanitra isovery ny olona na dia ray azy, fa izy rehetra tian'Andriamanitra ho tonga amin'ny fibebahana. Fa nataka nijaka azy amin'ny fahotanao dia votsina taka n'ireo mpanala. Nahita izahay raha tantara tsotsotra teo, nahita ny fiainana izao tontolo izao maizina. Ary rehefa mivavaka dia nahita ny fombafomba n'izao tontolo izao mivavaka amin'ny fiangonana kristianisma maizina. Maizina ianareo izy ny tompo taloha. Ka raha miala amin'izany ianao ka mandray an'i Jesosy dia ho zanaky ny mazava. Amen ve? Izay alelo dia ratsy daholo, maizina daholo. Fa izay manana an'i Jesosy dia tonga fiadanana sy fahazavana ho fiainana mandrakizay ho azy Jesosy. Tsy forsena tao batisa ny olona, fa manantona tao batisa ny olona. Tianao Jesosy? Amen ve? Sambatra izay voavelany elony ka tsy isain'Andriamanitra ny fahotana. Itsika aza rehefa mifampanisa fahotana dia miady ny farany. Raha mpirahalahy mifampanisa fahotana dia mifampitotondry, tsy mety mijanona mihitsy. Fa rehefa samy miaiky ny elony dia lasa madio am-po izy mirahalahy. Raha tanisan'Andriamanitra ny fahotantsika dia miafara amin'ny fahatezerana izany dia mifara any fandringanana. Fa mba tsy hafahana mitanisa ny fahotanao dia ho Jesosy nataka nijaka azy io dia votsina taka n'ireo mpanala. Lohany izany izay ary lohany ihany koa amin'ilay famonjena. Mino aho fa misy olona tian'Andriamanitra vonjena izao any lavitra be any. Tany Anjoma zay 12 kilometatra miala ao Mbalavoajery Paris, tokana fiangonana.
dia milahatra amin'izay le olona metran-tanana dia za mametran-tanana vita rehefa metran-tanana dia hoy izy ny tompo tamiko nisy olona o zany dia niteneko zany le zavatra nataon'ny tompo nisy olona nametrako tanana ho ateo a tsy fantako na iza na lana vavy fa nisy zavatra mivonto a atao amin'ny takibany a anankiray akavy eto zaho aly izy dia nasoroko mihitsy ny veste ohatra eto dia tatahaka ny totondrina zazakely 3 taona na 4 taona eo marary azy izy io tsy fantako na lehilahy na vehivavy dia hoy aho mantsy an'ilay olona teo raha ao ilay olona zay ka manantona zao dia sitrana ary raha ao ilay olona zay ka tsy manantona fa menatra afaka amin'ny talata voasitrana raha ho sitrana tamin'izay fotoan'izay vao nahitan'ny olona tsisy namaly dia hoy zaho hoe diso ve zany le fanamasina diso le fanamasina tena losa lasa dolo le olona nandeha lasa dolo io dia vehivavy anankiray sisa mipetraka ampovoambony trano io dia ohatsika ho dia miaraka amin'ny mpampianatra Florentin tamin'izay dia ohatrany lasalasa ary ina ny ataonao teo ranabavy za le narary lazainao
manokana. Tsakanao ny tananao kavanana dia hivavaka. Andriamanitra ranay masina velona mandraka izay ny an-danitra. Ny famandraponao tompo no maheto anay. Fa raha mifanirian'ny nofonay dia tsy ho eto izahay reto. Ny fitiavanao no maheto anay Jesosy. Fa raha fitiavanay dia tsy teto izahay. Izany ary dia mangataka aminao. Satria mora fo sady mora azo indrindra anao. Izay rehetra manantona anao dia tsy ho lavinao. Fa afaka ho an'ny ralahako Jesosy, ho an'ny anabavako. Fantako fa misy afo mirehitra vao homana ho an'ny tsy meno. Fantako izany Jesosy. Dia fantako fa marary ianao raha mitsara anay ka any amin'ny farihy rehetra afo ny valina. Mangataka aminao ary aho. Satria nataonao apôstôly ary nampianarinao nanitry tena, menao lalana dia mankany aminao. Ny androany ary natoroko an'ireo olon'ireo ilay lalana. Tsy mahavidy azy anefa na mahazaka azy ho any aminao aho. Fa fantako fa te hamela ny heliny ianao. Fantako izany Jesosy. Ny ary tena navelanao ary tsy mbadika ambony ambany. Maika avefa ho an'reto rahalahy reto. Manana saina mangino ireo hoe teo tahaka ny lalana andehanako ny andehanana. Nefa izaho olombelona fa ny lalana nandehananao Jesosy ny tiako andehanan'izy ireo. Mamela ny helina. Avoty izay tsy avotra intsony Jesosy. Avoty, avelao izay tsy azo avela intsony. Na izay olombelona ny mahalala misy hoe misy tsy azo avela intsony. Fa ianao kosa dia mifantatra fa eo amin'ireny very ireny ianao manao an'ny zavatra tsy azo atao. Ny ojiolahy sy ny vehivavy jangany no vonjenao. Karaha zany ary no vonjenao dia vonjeo ny rahalahyko, vonjeo ny anabaviko. Ny fifonana izay nientiny teto androany ekeo Jesosy, dia ovy hiala ho fisainany, hongotana ho amin'ny fony, asorina amin'ny fanahy, mba ny fahatsarana rehetra avy aminao ho an'ny lehilahy rehetra, ho an'ny vehivavy rehetra, ho an'ny tanora, ho an'ny ankizy. Mamela ny heloko ay Jesosy. Fa tsy ho afapela amin'ity fiainana ity izay raha mibaby heloko. Izany no angatahako ny ranao hitaraina eo anatinao miaraka amin'izany vavaka ny apôstôly izany hoe raha hivoaka eto izay dia ho vita fihavanana aminao. Iny ny tompo malala misy mahafantatra koa hoe misy marary ato fantatrao izany Jesosy. Sano marary misy miasa fatratra eto Jesosy feno fiadanana. Meko anao mivavaka mivavandray ary ianao mivavaha ianao. Alleluia. Tianao Jesosy anabavaka lahy, tianao Jesosy.
sambatra ny olona zay vao vela heloka ka tsy saina ny fahotana tsy anisan'ny fahotanao Jesosy fa raiso tompo mpamonjy ny fiainanao Jesosy no anarany Jesosy no anarany mahery ny anarany Jesosy anasitra mahery ny anarany Jesosy anjava ny asa maizina mahery ny anarany Jesosy ampiverina anao amin'Andriamanitra ampiavana anao amin'Andriamanitra ny rano Jesosy ny rano Jesosy mampiavana anao amin'Andriamanitra halleluja manekeny Jesosy raketo ao aminao izy fa tompo sy mpamonjy anao manatrika Jesosy halleluja halleluja Jesosy raketoko ato am-po fitiavanao ny fiantsonao ny ositra enoy ny vavaky ny lehilahy sy ny vehivavy fa manaiky anao tompo izy Jesosy io manaiky anao tompo izy Jesosy io manaiky anao tompo izy ary anao misy ny mpamonjy azy halleluja mamela heloka dia mamela heloka toko ny tompo tsy mijery tavan'olona izy fa ianao kosa mijery an Jesosy ho tompo sy mpamonjy asitrana anao fiainam-baovao ho fiainana mandrakizay halleluja misy marary ao anatinao dia tonenao amin'ny Jesosy za marary mandray anao tompo sy mpamonjy nefa marary a Jesosy raha anatinao dia lazao mihitsy ao anatiko misy aretina maso vateneny maso taolana halleluja manana anjara-panasitrananao anao Jesosy manasitrana amin'ny fananao izy halleluja manala ny rofo rehetra mahery Jesosy ny anarany no andoliana ny alana ny famotsisy famonjena
amin'ny anarana hafahafatsy ny anarana Jesosy tompo. Halleloia. Ankatao amin'ny Jesosy mihitsy io. Raha manambady ianao ka tsy eto ny vadinao, tonono ny anarany vadinao e. Ho tonga eo amin'ny famonjenako izy Jesosy. Ho voavelany elony ko. Halleluia. Tonga dia teo mafy be fa teo tontolo. Senjarako Nyanzarawai Tina Doania Fizanu Isaka Nakapuka Magidi Tizanu Tupu Tafidi Ilana Kizura Kwane Ilana Kizura Kwane Sibamura Manakyanao Nyanjarako Nyanjaraku Jesus Manakyanao Oh manaiky tsotro sao Atsagany tananara manaiky Jesosy anao Zay rehetra sitraka Napana tena ianao Misaotra rayo Nyanjarako atratra Nyanjaraku ratrizay Nyanjarako Jesosy Tsika rehetra Nyanjarako Jesosy dia ny manaiky anao Nyanjaraku Jesosy dia ny manaiky anao Jesosy ny famonjena Manaiky tsotro Jesosy mpamonjy Mpanasisa Mpanafaka Jesosy Napana tena ianao Misaotra rayo Nyanjarako ratrizay Nyanjarako ratrizay Fiainana mandrakizay Ampianao ny zava-maneno andeha toy izy mivavaka aho hoe tena manaiky Jesosy ho amin'ny fiainako manontolo ianao mpamonjy Jesosy Indray aho tebiteby tsy misy mpijery Indray aho tomitebiteby tsy misy mpijery Ka mitady lalana Tongimba azo ifarana Iray aho
mamelany elo mamindrafo amiko raiso a Jesosy raiso mpanomponao marina ny teninao rehetra Jesosy manaiky aho manaiky anao aho mpamonjiko mpamela heloka mpanasitrany Jesosy raha mbola velon'aina dia izao nambarako aminao tsy manana mpamonjy hafa fa ianao dia mangataka aminao ato mandray aho fo ianao tsy misy laviko izay tonga eo aminao Jesosy izay minisy atao batisana vonjena maniry ao Jesosy atao batisana mpamarinana hitandrina ny didinao manderaka sitraponao alleloia fa afaka hoanao tsangany tananao raha marary ny kibonao ohatra ny lohanao maso izay marary aminao mihatra tanana izay vavaka alleloia tsangany tanana pastera iraina Jesosy misandratra nanaranao androany ary misandratra mandrakizay mandrakizay fa amin'ny anaranao Jesosy no andolian'ny lohalitra rehetra na ny an-danitra na ity tany mivelo indrindra fa eto amin'izay misy mponao manatrika ianao Jesosy alleluia miantso ny anaranao a Jesosy fa tsy misy fahefana tsy misy anarana hafa aza ora famonjena vasy ny anaranao mino anao zay mino anao reto lalasana bavy reto ary efa nandray ianao tompo sy mpamonjy ny fiainany manokana ary manaiky anay fa avy aminao zay Jesosy tompo alleluia ny famafazany raha dia nao amela heloka azy fitsio ary tompo tahaka ny oram-panala ny fahotana zay hoe tahaka ny zakana ho fitsina tahaka ny oram-panala zay miafina any am-po Jesosy dia ianao ny anokitra ny sany roana any amin'ny lavaka tsisy zava-mananaina raha misy fanahy manameloka azy potehana amin'ny anaranao reny tsy anananjara tsy manam-pahefana aminy raha misy fahazarany ratsy mahadomelona aretina fahazarany ratsy toetra mamelany elo ny tompo fa ianao ary tompo mafantatra fa na ny biby aza dia manaiky anao ka mainka avava reto olona miaraka amin'ny apôstôly mpanomponao reto dia mangataka aminao araiso izy Jesosy alleluia petra mifatra mararinao ny tanà Jesosy raiso izy alleluia efa avaka ho azy tanao fifa mahavonjy fonao atsoa dia hofaliko anareo dia anao zava-mahagaga sary-patarina dia eto anatsehanao Jesosy mivavaka manokana hoan'ny aretina na sy ny problema samihafa mangataka ny hery ny anaranao a Jesosy anjavaravany zany loharany zany arety zany ritina ny areti-po sisana miala zay ao anatin'ny olonao sasiny ambole ny tanany Jehovah noho ny amin'ny rahany Jesosy roana amin'ny fanahy maloto rehetra mpanofo ratsy potehako amin'ny anarany Jesosy miala aho tsy manakely tsy manam-pahefana ny aretin'ny taolana na aretin'ny osatra amin'ny anaranao Jesosy sitrany zany miokitra zany roana ny amin'ny lavaka rehetra tompo ny amin'ny asa-pivelomana dia mangataka aminao aho fa ianao misatoetra ny olona dia mba hita fitirana trehanao ny tsiraray aby ka mangataka amin'ny herin'ny fanahy masony arotsaka arotsay Jesosy mivavakytsika dia raiso ataova raisiko ny fanahinao Jesosy fenoy ny fanahinao izy amin'izao maraina atoandro so amin'ny anarany tsisy toraso sitrany deo asana menarany Jesosy anao tsy foifa mahafozy manasitrana anao Jesosy eo amin'io zay marary aminao ratsako anan'Andriamanitra asitrana azy fanahy Jesosy zany manasitrana magava miasa mesina dora rehetra androany zany roana any amin'ny lavaka tsisy fineny aminao Jesosy alleluia
jesosy navavaky anao namira napetraka dia manatrika anao izy ampamirapira zany tapany aminao ane mitompo asitrana anao hitanao izy ombanao izy halleluia raisy hery misy hery avy amin'ny jesosy omena hery tonga zanak'andriamanitra izay rehetra miavana amin'ny mandray azy eto amin'ny sympamonjy ferana raisy ny hery avy amin'ny jesosy raisy mifanahy masina avy amin'ny jesosy ampasitrana anao ary ny hery mitondra famelan-keloka ho zanak'andriamanitra eto mifanahy masina tsotsotsy azany manodidina ny amin'ny fotoana fazy raisy mifanahy masina manjavanavany aretina tamiendrany miarany aretina fanatsy avy amin'ny tompo poteko amin'anarany jesosy halleluia ny aretina tsy sitrapanafody tanany jesosy manasitra anazy amin'anarany jesosy sandrato ny tananao raha mbola velona zao no faliry mitsaokanao ny antony fitsy mitsaokanao eo ihany atsika mitsaokanao amin'ny androko rehetra mitsaokanao anao tsisy fety mitsaokanao ara mitsaokanao amin'ny androko rehetra mitsaokanao amin'ny androko rehetra mitsaokanao anao tsisy fety mitsaokanao
mivavakytsika raha nisy ten'andriamanitra tadidinao tamin'ilay fampianarana teo ka mety mampatahotra anao na nampahery anao dia tenena amin' Jesosy hoe ampaherezo a Jesosy atsoy izy Jesosy Jesosy tsy angano tananao akavanana farafarazina Jesosy tena faminjaponao tokoa ny matoy izao ny olo tsy fireharehana fa fiantsonao Jesosy tonga ao am-ponay tonga ao am-poko Jesosy ny fiantsonao hoe tsy manameloko mampahery azy any Jesosy sotra Jesosy sotra Jesosy no tsy fanamelohanao afa fandringanana ny tsaza ho a nefa fanasitranana halleloia famelan-keloko sotra Jesosy sotra Jesosy angatao amin'i Jesosy mihitsy hoe le fampianarana Jesosy hitondra famonjena sy fitahiana ho ahy mihitsy sa angatao amin'i Jesosy mihitsy ho sabatry ny fanako tsy atahotra ny fanako fa ahery amin'ny fanotonanao Jesosy na horihitra ary ny olony ofrata na ho avy ny firenena avy any amin'ny fiampisaomasoany dia ianao tsy miova ho malisany ianao Jesosy le lalana sy fahamarinana fiaina ho amin'ny fiainako ho amin'ny fiainako amin'ny isan'androko Jesosy mitokantranoko amin'ny vadiko amin'ny zanako amin'ny asako Jesosy iseho aminao iseho ianao halleloia